Oa Franco, Aa. Zahay tegna misy raha volagniny aminà azafady eh. Ya, alefaso koragnana fa tsy magnino ka. Hitanao edy eh, regny tragnotragno satragno aby regny le pitrahany havanà re. Tegna tsy tsara mizaha azy regny ndraiky, raha tiako volagniny aminjany magnino moa izy tsy torigny ave havanà re toravagna miala akato. Aa anao ka ty zay magnano zany, lovanay anie lakoro be toy e. Tragnon'i ry baba ndraiky mama izy petrako toy. De zandriko mpianadahy reo ry zareo mipetraka am tragno satragna nanaovanaovagna magasin nanamboaragna tragno toy. Mbola zare mba miafiafy akama aloha. Andeha ho aiza zare? Haiko ozy re havana fa tsy tiako miara miaigna am havam-bady tsara ho hainà zany Franco. Ary tomobily re mbô tiako mandry agnatin'ny lakorontsika akato fa tsy mandry agny isan'andro mandry am parking akagny fô agnefa vola njivk koa isan'andro. Ana ndreky mama za magnanjany eh! Ary ery papa kely ndreky tantine i koa miala akato mandeha aiza zare aiza tany idônjare? Fitiaviko anako ny ry mela ivolagnako zany, amizay ny anah mbô mandôva akato, ambilafo zare lôso mirenireny akagny. Ya, marigny ndraiky ninao zagny satria zare anie tsisy raha e, zare mahantra velona io, ary amintsika ato zare ndraiky mangataka tsisy hanigny hoanigny mangataka akeo, sady za fa reraka hatakataka isan'andro ty, akao ma zare sa efa lôso miboaka raikiraiky aminjare? Samy mbola akakony zareo re mo handeha, zareo amin'ny na mbô hitady hasa tsy ta, tsy anabavin'ôlo, tsy rahalahin'ôlo ka mivelogno fontetaka be eo an-tragno aka. Ta mitavandra maskarôsy fao. Za malô franco tegna tsy tia toetrindre magnan'io, mino mo anabavinako mandeha manambady agny, avy eo jôfa mandeha miasa mirenireny akagny. Ya andraso malôha za ndeha mijery akao vetivety malôha. Zay de magnomagna anao Armela fa antsika roa magnano bazary avy eo de anao mandeha taxi anao mipody atoy minday bazarin'ny mamanao. Ah ia papa. Ary izy koa lôsy no mama ery papa kely ndreky angovavy tsy ho gigny eky atsika akato. Atsika tsy gigny zany. Tragnonjare ko niarodagna e, avy aminjay nagnamboaragna tragno vato avy ampamondroantsika ôlo maresaka de akato satria aka misy ôlo mamôndro. Ody ato! Ô Jofa! Ody ato! Akory zany? Ah, miboaha hely edy anareo. Anà tsy handroso zokolahy. Anà kony tsary miditra an-tragnonay ao ato eh. Rango nanoravana zahay tamin'ny tragnobenay ry mama nipitrahanare i. Zao izy Jofa a! Efa nandiniky zay ndraiky madamo. Ragnonao zegny. Anao rô mialà akato e! Mizava tragno hafa an-tany hafa agny anao fa tragno satragna anao tô torigny. Za io mbola andeha amin'ny ranabavy Rosina akao koa anao raha izy. Anareo reo samy miala agnaty lakoro akato, mizava toeran-kafa fa ilaiko meky de meky tokotany misy tragno tô hananganako tragno vato. Sady tôbilinay reo ampatorigny ato jiaby de manjary tsisy idiran'ny tôbily reo e! Oziko lahy e! Izy tô kony lôvantsika e! Lôva itambaragna izy tô. Ke tadiavinà zany zahay zany hiala maigny amin'izy tô? Anà ndraiky mbô mandiniaha ry zokolahy e! An tsy haiko zany Jofa a! Fa ameko roa andro anareo mandiniky, mizaha tragno, mizaha toeragna bidôhagna, zay fa za ndeha mirôsinà akao aloha, koa fa afa koragna anazy tonga de aboakako niany niany izy. Hum! Za tsy aty hiala akato e! Lendeny mandry am barazin-tragno anazy fogna, tato nitaizain'ny mamanay ndraiky papanay, rango zahay mbola hely, e fô izy tian-jazaho ke matoky izy zokibe zany moa? Apa! Ozona. Ody! Ody ato Rosina! Raha mbola mandry moa sa raha magnakory, tsy toragna. Ody! Wôô! Azo kafe le tragnonà malôha. Oa, akato mora misy ôlo. Midira! Ah, za tsy hiditra fa anà miboaha an-tany eto malôha. Ah, masiso aby tragnon'azy amin'io. Tsy hainao misy hanigny mavitro tsy voafaritra tsy hainao magnino. Ah, zao izy Rosina an! Ah, efa tamin'ny rô zaho. Ke anareo mizava tragno ambelany agny. Fa tragno satragna reto torigny. Anamboarako tragno vato eto. Vita koa tragno vato ataoko eto vao mipody ato areo. Zay fa ameko roa andro anareo ndraiky Jofa. Oa, ino ma raha iboahan'izany Franco? Za tô rô tsy magneky zany eh! Aleo mbô maison en place am tragno vato ambony rô agny mbô misy malalaka mô ino ma raha agnarahana za hiala akato? Oa zala, teny gasy moa tsy mazava aminao Rosina? Anare ndraiky Jofa miala akato fa arodagna tragno satragna misy anare toy. Ovako tragno vato aketo. Vita tragno vato aketo vao mipody eto areo. Ndao le misakavy mizaha tragno ambelany akagny. Za tô rô Franco tegna tsy kehina zany eh, na nazoky be zany. Izy tokony lova itambaragna e. Ke tavandray za hiala aketo andeha aiza? Za tsy andeha, za tegna tsy agneky zany. Ke jusqu'à friagny manao mipetraka am lova tô iato. Vaiavy zany tsy mandova fa mandeha mibalabala agny izy miritarita miaraka amin'ny olo tiany akagny. Humm lalagna avy taiza moa ivolagnana fa vaiavy tsy mandova. Anah boka mandeha na population rô zavanao ho azy. Za tô tsy hiala akato Franco na ino raha tanà za tsy hiala akato. Ary asa ino raha maromoromotro anah io avy tagny ary haiko ze ke zany tsy loha avy aminah ob mô ragnah io fa magname loha anah magnanjany. Za sa ino raha mahazo anah olo mbô zoky be tavandraigna anazy ke zany. Ah tsy andeha hifamaly aminao dikako eto Rosina a! Fa mampafantatra zavatra misy afaka roa andro zay fa andeha za malao. Hum za tô tsy hiala akato. Ambilady zany zay mijofa rô asa mbô naregny zany edy koa izy sa za fô izy nitoravagna tô iagny. Oa, akôry moa anao ato? Oa, karaha misesitry ndreky enà, raha tsara hitako natanà io eh. Ha, tegna tsy namango marigny ko nikoragnan'i zokilahy. Allez za misesitry sigara hely andinihako azy eh. Zio mbô navy taminà tato ko tôratôra i, ke manakôry hevitrintsika roa amizany? Izy tokony lôva hitambaragna eh, antsika jiaby samy afaka mandôva. Ke matoky ray aman-dreny tsy ekeky ilay izy anjô anjô môra fô amin'izy tô. Izy koa avy aminahy manokagna malôha ranabavy, atsika tsy hiala ato. Lendaina antsika miforonkorogna arô amy barazin-tragno anazy arô. Afa zany edy nahatonga za ze misesitry andiniky tsara be. Zay zany. Tandremo ana mitatatr'entagna bonne rakeo ake tsisy miala zany. Samby doko akato fô tsika. Sady fahitako izy baka ragnahy izy magnome loha ratsy zokibe i. Satria isaka zaho mangataka raha amy zokibe ao tsary tsy mahazo. Fa ôhatra ndraiky ragnahy aka tsary mahazo eh. Taly hely edy zango vavy azafady. Ah, anao moa Italy? Ia. Atataly manakory moa izy efa hainao adengo vavinao edy eh, amboarina hely koa fa mitalina azy moa tsisy vôla. Ia, anà ndraiky ameko 2000 avaky. Aô, ary manteraka e, basy izy io moa fa voahomagna raha hanaovanao azy. Ia, ary re moa sarin'ny zovy mipetapetaka amin'ny rimba re ô? Reboka sarin'i dadanà, avy eo sarin'i dadinà, mamanay, ndriky papanay. Re mbariko anà ary mela tsara fagnahy re o! Ary mbô gnisan'olo mbô nanandraha teto moa izy edy zany, afa nalafolafo ny papanà raha jiaby ty. Zany akengo vavy, aso magnino papako magnano toetry magnanjany mandafondafo lova magnanio i. Tsy hay obko ny mahatonga toetranazy magnanio e! Za ndreky magnanzy mety tsy lôhanazy fa mamanà dôko magnome lôha azy io e ragnà. Maro tokotaninay aty mila o, afa roa edy tavela, nalafolafo ny papanà, araiky le dôhantsika tô, avy aminjay araiky akagny ambadiky akagny. Zany edy kony tany tavela e, vaky lafolafo jiaby. Ary hitanà mila, mampa mahatonga anare misy tômôbily kony e, mampanjary anare, vôlan'ny tany navidiny fô mahatonga anare manjary be magnany. Humm, kay na 500 zany tsary nameno papanare? Ehe, zahay tsary mahazo, vôla avy avy akagny igny, amaizagna mamanao aka. Ary kôfa avy amy mamanao aka, ambavamboeo e, tsy miboaka. Kay manankôry eky zany angovavy, satria baka koragna regniky natanery papa ndreky mama tao hangalanareo agnatin'ny lakôro tô iato. Raha azoko tsara baka anare io ake hiala maigny kô tsy hanambitamby papa io e! Tsy haiko Milao e! Ary zahay ndraiky tegna tsy hiala akato na ino raha tany papanà na ino, hitôko akato fô zahay na alinteny vôzogno, bitôko fô. Osa de nareboka za miala akato aby moa lasa mangigny loatra agnatin'ny lakôro tô iato. Ary plan mamako ny tôbilinay jiaby re ndeha ampandrina agnatin'ny lakôro akato aby e! Zany boka mila tsy homby akato. Tômôbily misy valo? Zany tsy mety homby agnaty lakorontsika akato e! Ary zany mihitsy tegna agnatorany tragno satragna io, isôfagna tragno vato i, beka amizay homby place asiavagna tômôbily. Ô ranabavy e! Azafady edy! Ah! Sao dia mbô misy savogno hely aminà ka hiseky zah io e! Wala! Antsika tokony jo fa jamba mifampitantagna e! Zah tsisy, anà koa tsisy. Midira ka, alaivo ka fa zah mbola mitaly. Mafa hely ndraiky savogno anah igny e! Savogno ny tegna lahy se hanenadahy ny tegna, raharaha e! Ok, mahavita azy tô ranabavy e! Ary ziro afa zampody eke rafahely be wi. Oa ary izy tô tamo ary mela izy talina tô ya ary na zay ary mela tadiaviny mamana oe izy agny zay misangoidigny mizaha ana. Manakôry zany mila ndamba aloha antogno hantsony mamana mô aveko manohy taly e. Hum ah! Vita e fogna eky taly tô tantinina fô haiky zah niany koa avy akagny efa tsy ampodiny ery mamako mandeha tô. Tegna tsy vonoky anah kony tantinina fa tegna tsy tiany mamako kony mintsy zah mandeha aminareo atô e. Wala! Asa ino loatra raha tegna legnan'i mamanà izahay nefa ny hena nanambitamby zah zay taminjare mbola nisipasipa te ndraiky baka miady zare igny alamigny amy vola ze zare kofa nahazo anah fa niteraka natany re tsy haiko nentegna e anah ary milaza magnaraka alohan'ny mamanao e izy ko mbô hitanah zo aka tegna hoe mankaratsy zahay na ohatra hoe magnome loha papanah anah tegna tokony manohitry anah ko nihinay hoe zahay nihinà Atsika ze ty fasigna araiky tsy afaka fagnary. Ah sady za ka ndreky kony tantine tegna fa manolotra mikoragnany mama fô mama fogna izy tegna mantsindoha io aka ary hitako papa io aka o maharegny koragnanazy koa antegna fa malemy e. Oary Mela! Oary Mela ô! Tsy regninao moa zay magnantso anah zany? Ô Rosina ô! Avotsoro agny ry melahy fa tsika tô niany hazondrahan'ny maman'i Ziko eh! Ambilay basy za handeha fô mama zany rehefa reniko midaladala ka. Ry zay zany ato tsisy dikany raha hitadiavan za zany eh. Ary anah indahy basy eh aveko manohy azy mbola tsy vita ilany zigny eh. Instant ndriky atako satroko fogna avake tsy hitany. Oa Zagnahary e! Mbô hanakory eky hiafaragna ndriky Jofa tô ake, zahay le zandrizandry, zokibe ntegna ndriky magnano ny tany, tsy tia zahay oe, ave vadiny fô! Mafy e! Avy taiza moa anao Armela? Oa zako ny mama tamin'ny haingo vavy tany taly e! Oa ino koa mara tatrelana amin'ny haingo vavinà ka za tsy fa mivolagna aminà koa taly mandeha mi-coiffure kay, ahoa mitsy talandohinay. Ao miaraka am volonay tsy enah moa vovonah magnano hody. Eh za koa ke mama zare ahavita zany zare kony maro tsara fagnahy. Tsara fagnahy nino ke raha tsy ampagnahy fo aminjare zeo igny. Tsy hitanah zare zey hitory babanah handrava tokotany to alanjareo akato tsika. Olo magnano zany tsara fagnahy aminah. Ary iadanah ko migadra akagny zah tsy mahavelogno anah to avy agnaty lohanah zany. Tegna tsy azoko mama raha tegna te hitanare toy eh zare mivolagna Anare manao raha zare. Nefany koa anazike ndraiky mivolagna fa zare koa manao raha na manankory e. Dikan'izany basena magnano mandeha mitalitaly amin'ny angovavinay io aka amin'ny ainagna fiainagna antsika agnatin'ny tragno akato fogna. Azafady edy ry Mela o. Nanakôry papa kely e? Ah, volagno amy babanao edy, i tomobile anazy tô i raha tekitekiny fô mariny fatigna anahy loatra ma sao de mirehitra akeo e. Areke fa tsisy place malalaka tokony hitehanio aky e, fatigna anahy fogna ateteho. Sady enah papa kely aza magnasarotry fiaignana agnatin'ny lakôro ato fa plan-jareo ato tegna fa ratsy aminareo eh! Ratsy amin'ino moa zy? Mbô mba raha zah edy zanako. Anare zany miala akato, ary enare kofa afaka akato tsisy fotoagnany akidohanareo akato, ary enare miboaka akagny agny re magnano fiaignanareo vaovao, magnofa tragno mitovy olo tsisy lova regny enare. Sagnatria ny vava. Zah tsisy andro nialako akato. Lendaiky zah mandry am barazin-tragno fô na am sisin'ny ladosy eroa toy zay zah hiala akato. Ato anie lovanay e. Mamanao edy tokony miala akato satria izy magnome loha ratsy zokibenay. Zany izy eh, volagno am babanah fa tôbily tô tokony mitete kely sao de mirehitra eke manjary diran'andro koa zah. Humm eh zany ndraiky baka niany tô hono volagniko akagny. Oa! Ango vavy lahy eh! Raha avy taiza? Eh eh, antegna tô boka Carmela tsisy asa, mbô miboboka aligny, izy tô mbola diretrina aligny eh, ze vo avy. Zany aky, kay nazikeo nany tam tany nomboanà tagny? Humm, tagny za Mela oe, zay malôha eh, zay io boka toandro marigny zay, tatateko koa mikoragna Mela oe. Aoa! Ma, raharaha eky nihinazy zany e! Raha azoko tsara zany izy misy tragno hafa fa izy fô tsy tia hiala akato. Ege, raha mbola voahody moa igny. Avoko anao eh Jofa, magnanifako kofa mahita za avy avy any, tsa mba mangigny fogna. Ery valilahy re boka tokony mbô ndesigny agnaty lakoro ato mbô presenter-gny. Moi Jofa, to voatara akato mô eh, mbola amy sisisiny agny fô mô, ata magnatô fa malôha fanaovagna azy malôha eh. Ya, justement, mbô zahavo hely, mbô manakôry fandinihana tômôbily mariny fatamperanah to, tô mbô rariny. Mon, ary izy teo ana tsy azoko onogno, i lah mbô tsy rariny eky eh, magnino tsy nde volagnina aminjareo aka, sao de baka i marikitry fatagna, mirehitry tômôbily, matingadra eky ana Jôfa oe. Zah ndraiky efa nampitondra teny zany kanjare tafa an, tsy haiko asa rahanjare. Ah wallah blouse, mianatra leçon edy ary mialà sao de mizaha télé ok. Aa ia mama, ary justement koa e, papa kely nampitondra teny zah mô lohan'ny tôbily zany mariny fatignanazy tsao de mitsoniky erô tomobily vavako e. Ha, maharegny aminazy niany. Eto am la fenêtre aketo fô za mandragna koragna anazy ambany arô hagny. Oaragna! Jôfa! Akôry ragnako? Ino zay natao am zanako? Eh tsy zany zy fa tôbily tô fô i raha ketetekinare hely fô sao de mitsôkogno ake ary hena essence môra matsiray môtro eh. Hitanao eh tomobilinay tsy miala ake fa fatignanah fô lao ake fa tomobilinay ko mais ok anah roa anie miaraka am tôbily anah ko tsisy tsisy dikany aminay ato ze tôbily oe. Humm mbô tsy tiako ake raiky zany ao ô antegna tô boka tsisy raha. Ehe tsisy idirany tsy fanagnana zany ake Jofa oe fa Toko atekinà fatignanà be ka tôbilinay tsy may. Ehe, afinateko ndraiky fatignanà igny. Misaotra fa mitoro hevitra e. Manjo fa na za rô tantragno ta tafaboaka hely eky mô tsy tiako raha nivolagniny ragnah teo igny. Tômôbily zany ambonimbony lanja toy zay anah. Ary aiza moa zigny ty? Mbola akamoragna igny? Hagnino moa na Rosinao ao mbola eto za? Oaragna, raha tanareo tegna tsy mety mombogna anarako anao eky e! Anah kony mbola voavy e! Ke magnino rahalahy ny vadinah tanah zany? Tomobily misimisy lanjany toy zay izy? Ehe tsy haiky e, zay ndraisanao izy. Nanao mivolagna hoe tsisy tany idôhagna nefa anah tsary mandria ato isak'aligny. Ma, anah ndraiky aza midriky loatra omby anah edy e! Zany fiaignana anah moa tsy fiaignana anah. Eh tsy haiko zany e, nanao io efa lera miala agnatin'ny lakoro akato misy anah mipetraka. Ma, môramôra vavanao e! Azovy moa tokony hiala akato za sa na? Adiko ny taninay oe! Mialao akato na! Oarmela! Nanakôry maman? Anao edy namsambiranà akagny fa zesy babanà i koragna hely. Anare kony mama tegna mangelingeligny fianaragna leçon nah kony e. Are zeo tsy efa agnano raha hampalahelo ery tantine ndraiky papa kely agnatin'ny lakoro tô iato koa. Ino raha iasana aloha amin'izany? Tsy hanigny hiditry ankibonà ka handriky ny hoavinà fo raha iasana aloha. Anà melakeo eky e, malakilaky. Aô, zah zeo eko antsôvy nandianitra leçon akato amy salon zah fa tsy nahefa eky mama. Ary dikan'izany alà agnaty le agnatin'ny sambranà io akagny. Ehe mama eh, tsisy idiran'ny vitsika agnatin'ny pétrole amizany edy eh. Oara papane. An? Magnino mô raha ohatra kô atantsika ny fanaovagna azy le tokotaninareo malalaka be igny? Tokotany malalaka be aiza zany? Le araiky ambelan'ny lakoro malalaka be igny ke. Ka ty, efa avy aminao aby nandafaosagna tokotaninay jiaby, efa firy izy teo zay? Tanimbary, baibo, tokotany misy tragno maro. Eny no amparofaigna ôlogno na lafo. Zeo na zeo hiditry andafy tokotany tsara be ambelan'ny lakoro aka io koa. Mba ino eky raha lovain'i zandriko re ndraiky zanakatsika i rô? Izy koa zandrinà re tsisy raha lovain-jé zany eke fa zanakatsika mandova agnatin'ny lakoro jiaby reto. Ah na aiza manao an'izany ianao ka ty fa za malôha ohatrany tsy de masaiky tsara be satria hitako zare akao tegna fa miragniragny mihitsy zareo mandigny zaho amin'ny raha tsy manjary ataontsika aketo. Anà io moa nanjary natahotra zandrinà. Eh, tsy hoe natahotra zare zaho ka ty fa mba asiagna fagnajana ihany e. Ary ata ino ma vola ny tany alavo a, ana ma tsisy vola ka. Eh, misy vola kony ndraiky fa zah mbô te hindray milliard zany e. Ary lafontsika un milliard. Hazontsika aminjay ny vola zany arodigna atsika le tragno satrigna repotra hany zandrinà re hagny avy aminjay igny agnamboarantsika tragno ok. Ny olana anefa novolaniko izany zare tao e, fa zare zany tsy hiala eto. Na hiforoporogny ho andry am-barazin-tragno ambany aka zareo, zare zany tsy hiala eto. Ary zare tsisy vola nofagna tragno zegny. Midemerde ezaka zare gedabe magnano ivolomigny ake fogna. Ary anah kony talagn'olo Franco e, anah mandidy am raha jiaby ake. Zany eh, ka hoy za ndraiky, anah moa zany efa mahita ologny hivanga azy io mahatonga anah mivôlagna zany aminaha. Oa, firy olo magnontany izy io ok. Za fa mbola tsary nivôlagna zany taminah. Koa lafo ndraiky izy io de zao anaovantsika izy, tsy maintsy asiantsika lalagna avy am goudron reo mitsofotro amin'ny lakorotsika aketo, sao de baka lafo miaraka amle lalagna iboahagna manjary mampanahiragna, tsy magnino zany, alefaso atao hôlo hivanga izy tonga defa mametametatra antsika amaray na afaka amaray laraka ny ahatongavanjare akeo, ampiboarintsika foana prix un milliard zay koa tsy masaky an'izay izy defa za tsy miditra, koa hoe hiketriketriky ny trois cent millions na quatre cent millions za tsy miditra amizany. Raha vao tsy mazaka un milliard io izy defa zay, teo tsy varotra omeky zay. Ary izy koa magnano zany, lafontsika azy io amaraigny efa rika andeha atôboka zare. Ary misy patron manambola be zay tegna tia hividy tanintsika i. Fa tokony antoniana foagna hoe anaovany ino tokotany io. Sao de bôka anaovanaovany orinasa na karazana société ndraha akeo. Manjary tsy zakantsika setroka boakan'ny razany akeo. Manjary antsika koa lasa sahiragna voalohany. Raha ohatra ndraiky anaovanaovany tragno mpitrahagna izy, tsy de mampagnino loatra. Fa raha ohatra ka anaovagna raha magnano regny malôha aleo mizaha client hafa fa mampanahiragna. Voilà. Ke nazia zany hieritreritro hoe fa anah handidy raha atan'olo am tany vidinjare ke? Tsy mba hoe vola hazonah fo ve mangigny vava e? Ah, ke tsika baka tsisy lera niala aketo. Atsika hiara-monigny amin'ny raha atsangananjareo amin'ny tokotany malalaka be io. Ary tokotanintsika io tsara. Marikitry goudron izy ndre. Atsika eto mbola lavidavitra tô misy lakoro be tô ihany. Raha aminakahy manokana aloha ka ty tsy aleo alaintsika le tokotany malalaka aloka io de le agnaty lakoro tô ihany alafo aminazy. Anao io tegna tsisy fagnahy marigny. Izy koa lafo le araiky agnatin'ny lakoro tô de hipetraka aiza atsika? Aa tsika magnofa antragno e. Magnofa antragno de samy miamborambogno tsy ho tapaka amizay ery Rosina ndraiky Jofa. Anjaran'ireo koa mi-demerde agny. Ehe, zany tsy mety eh! Tokotany fogna lafo agny fa le agnatin'ny lakoro tsisy alafo zany. Ok, zao anaovanao anazy, amezo lera zareo amaraigny folakandro amin'efatra i raha mandeha antragno atao zareo. Za tsy mila hoe vola alaigny am banky alaigny aroy, tonga de vola en espèce aterigny antragno ato, mila hitan'ny vongamaso anah. Sao de hamitapitaka za eo baka tsy miady aminakahy zay. Ah ia eh regninjare zany. Zah maregny mandeha bazary mivily am tragnonjare rô za ve mampilaza zany amindre. Sady zah ze andeha am zandrina ambany eka hay. De mpiomagna zare sao de tampoka aminjare fialagna ake. Efa nivolagniko hiala ake zare fa zare zany tsy mivaky loha zany. Humm toa matoky taninjare ka zare gnano dokodoko ake zany. Maregny aminah tsara zare niany. Zay ambelako malôha ana. Tantandrigneso e soa meke vary ary milandriky ambadiky ka. Manakory tsara fa ndeha nisy tôra anabavy Mbô regninà tabataban'ny ragnahy igny te, karaha raha izy igny kony tompony tany toy e, nefa izy amin'ny ôlo magnara-bady. Mô tsy hitanà bôka za namaly igny, ary za jo fa tsy hiala aketo, na ino raha tandre na ino, samby eto fôgna. Fa raha ambarako anà fôgna jo fa tandremo sao de hentihentim-pô igny, andiady ragnahy, mizaha point hely fôgna izy ake, môra mitory e, migadra eke e. Ary izy koa raikiraiky amintsika roa migadra akagny, ehe, mahay malalaka fôko zare amizay raha jiaby tiandre atao akeo e. Ke manakory zany, ino hevitra tsika roa tô? Satria tany malalaka be ah lafonjare zany plan jare ka. Zany karaha fatanjare mandafo tany zany, ave atsika tsary mahazo, izay koa mbola lafondre koa raiky, koa tsy aboaka andre koa vola atsika boka mbo mila mahazo koa, izy koa mbola tsy aboaka andre koa vola tsy magneky atsika jo fa hoe za ndreky hiasaiasa hely mbo hitaditady vola. Ya, zany lesy tiny. Atsika mbô mila mahazo, faraporatsiny mbô mahazo trois millions isany atsika roa mbô ahafahagna mihodigny. Mbô mampiasa vôla zany e. Ya, sady za bako mbô mahazo ny trois millions zany, ma za mivarotry magnano PPN regny e, mandeha magnara-tsena, regny boka atako ahodikodiny vola hely hazoko i. Ya, mety koa ninahy zany. Fa manafolahy tegna hivarigny an-dranomasigny e, hividy lakagna, ave magnarato tonga agny e. Eh, zeke zany baka nofinofy fogna jo fa, nefa ny antsika koa mba mahazo am raha zany, mbô tafaboaka hely antsika roa tô, nefa amizay ndreky manakôry izy koa tsy amenjare vôla zany. Ha! Mbô sady tekiky zare mbô ny olo nividy tany io e! Satria fa tsisy raha lafo akeke ankoatran'i ary za tsy ehegneky ranabavy lendeh nifagnantso am tombok'ondry fognky. Anà aza mitriky zany jo fa hoe hena tsara be antody tsy mety vato zany anà poko rô migadra rô e tsisy mpagnatriky hanigny nao hitanà aza mbô mijaly be to ary zare tsy hivaky loha aminà ko migadra rô na izy tia ndre betsaka rô mikotra rô na izy tafaka fa nivalagna tomobily misimisy lanja tozay anà ke mbola hagnano zany ko anà jo fa anà migadra e tegna mitandrema marigny raha haiky aminà izy koa tsika tsy mahazo vôla edy igny mizaha hevitra hafa fô ko e. Humm zao tantsika azy ranabavy. Raha ôhatra tsy azontsika am plat A, afototrantsika am plat B. I mahavoafo. Ke manakôry mô le plan B ambarazady? Zao izy, eliminer-ntsika agny zokilahy mbô hiadanantsika amizay am tô tokotany be tô. Ave ragnahy itoroavantsika agny. Fô armée lahy ndraiky tsy afaka tsy ho zanakatsika, tarimintsika ake fa. Zany le plan B? Karaha tsy azoko, eliminer-ny karakôry mô izy malôha? Ah! Anah koa ranabavy vaiavy marigny kony anao eh! Kôfa mikoragna aminah io kony mila potserigny am masomboanginy aby raha jiaby eh! Eo ana mahita azy eh! Fa izy ndraiky raha haiky atsika tsy miala megny am toy. Eh eboka mahita zany fa tavo hevitry jo fa hoe tsy andafoasanjare tany araiky akay mo atsika miala am double blanc eh. Andraso za handeha aminjareo ka hikoragna faramparany za arakaraka koragnanjare ka zany ahezako azy za ve tsy manabataba raha tanjareo aky zay raha tanjare na lafonjare mboal lakoro jiaby toy. Justement, arô zoky lahy mamafamafa fitaratra tomobily rô hagny. Fa izy nivolaniko tegny jo fa hoe haiky aminà aza miady rô anao. Zah tsy hiady, koragna milamigny atako aminazy. Akôry zoky lahy e! Eh nankôry rô? Ya, zay tegna misy koragna tiako atao aminao e. Aa, izy koa hangataka raha tonga de ataovy mivantagna fa aiza hôlakôlaka a! Satria zah hitanao tegna mbola setry mamafamafa vitre ny tôbily reto agny. Tsy zany zy zoky lahy fa. Manakory tsara fandehany tokotany ambelany akao karaha regniregninay zy haha ah lafonareo sy ragnah zany agny. Inona moa mataitra anao amizany Jofa? Tsy efa tapitra nalafinay aby moa tokotanintsika jiaby teo? Io zao mba maventiventy io lafo afaka maray na maray eo ho avy olo hividy izy io. De inona problème amzany? Le problème eto tegna misy eh! Satria malôha le lôva zany mbola tsy nifampizaragna. Za jofa tsy hizara lôva aminareo ndraiky Rosina zany. Saka vilanky aminah zany. Ataovy tonga am Rosina agny koa. Ary izy koa magnanjany zahay raha tokony ho izy tokony mbô amezana vôla hely zahay izy koa lafo tany oe mbô ahafahanay ny ranabavy aka mbô agnanaovanay départ zany e! Mba faraporatsiny mbô amezana enigny hetsy enigny hetsy zahay roa izy mô nde agnaratsiaina ozy izy de zah zany varigny andranomasigny e. Za tsy mila an'izany Jofa a! Tsisy vola mandeha aminareo zany eo. Vidin'ny tany io aminay ndraiky ragnonao. Aminakahy raha jiaby. Tsy haiko hoe inona moa ifampizarako aminareo amin'izany. Rehefa tsy mazaka nareo miala agnaty lakoro ato. Sady anareo tegna mila miala fô ataonareo. Tegna mila miala ato anareo. Tsy mila miamby ela zany fa ameko herignandro anareo. Zay anao miala marikitry zaka eo, mampitabataba zandry mantsagna fô. Ah! Bon, tsy magnino zokibe ô, andeha za. Fa tsaroavo ndraiky zokibe fa anjara masoandro i samby amin'ninazy eh! Ke ino ma raha tianao koragnina amizany rô? Anjara masoandro samby amin'ninazy fa tsy mitovy nga i taratra masoandro io amin'ologno. Aminahy tô izy tegna mazava, aminareo rô maloko lava. Zay! Aza mandehandeha aminahy tô i! Arogna entagna fa herignandro amezako anareo ndraiky Rosina. Zay! Tsy tanà raha magnan'igny zeky io i, nanjary malo be raha igny, afa nivôlagna za te tamy Jôfa hoe mbôla nagnano fôgna, nivadika raha nagnaniko eo zeky i, re mbô hifagnaraka eky. Akôry igny Jôfa, za eto kony mitazogna anare fôgna e, ary regniky aby koragna jiaby. Ah, tsy maintsy retin'ny plat be ranabavy e, tegna marigny. Ya, milaza hiboaka hely velany lakoro ah misy tany ombako hely. Ndraiky tombo tsy afany fô raikiraiky aminay tompony fanagnagny na zareo na zahay sy Rosina. Mama, amarozigna vôla re, asa mbô vôla otrino eky resike io i. Hitanà zanako, mianara tsara e, ave tsy mijaly mbô mahazo vôla magnantô isam-bôla, isaka vôla tô un milliard. Ke taiza moa mama nazahoanare vôla marobe magnani? Tô vidiny tokotany gedabe ambelan'ny lakoro i hagny. Ma ahoana nalafinare izy igny mama? Mbô trino vola maro aby reo kinihin'ny papakely ndreky kinihin'ny angovavy mama. Tsisy anjaranjare zany akato edy eh, nino babanako ny tokotany moa tsy nihinjareo eh. Mama freigny za koa nahery papakeliky ndreky angovaviko reo eh. Oss, ary ino ma i raha nandesanareo mialahy eto koa amin'ny raha magnan'io zalahy? Raha magnan'io tsy tokony ho fohitan'ny zaza. Ehe, mbô mbara azy baka fanagnantsika vôla. Zay, ndao amizay anao, ndao mandeha misambra anao agny fa zay ndraiky mamanao mbola misy koragna hely malôha. Ya basy papa, zaho tokony ho anatsara agnambaranare raha mandalo agnatin'ny tragnontsika akato lahy teo eh. Mbola tsisy tokony hidiran'ny lohanao edy raha magnantoa edy e! Mbola tsy zaka ny talan-dohanà lasy Mbola cahier ndraiky stylo mbamy crayon mbola zany malôha isa alôha. Fa reto, reto tsy tonganao reo asa alôha amity. Zay, ndao anao miala akeo malôha. Aa, fa goteko malôha tegna mila ampakarinare fa vola maro boe io andeha atanareo ino aby igny. Za edy mahay vola mekena zany fa tsy babanà. Ndao alôha la mandeha amy chambranà akagny mila ke zay hikoragna. Magnino moa entreprise hitanao agny zany koa tonga defa afarigny. Afarigny atao ino atoy? Na fasika tsy akeo, ciment mbola tsisy akeo, vato mbola tsy hay tany misy, afarigny atao ino atoy? Ehe, irehigny zare baka mandrodogna tragno ipetrahany ry zandrinà ry. Io koa tsy torigny raha tsy raha mahay miala ka zare. Ah mety koa zany. Ya, raso za mandeha bazary folakandro avy eo, tonga de ndesiko avy agny ry zalahy mandrodogna tragno io. Satria efa nampafantarigny zare fa tsy mila mihoatra ny amaray ndraiky afaka amaray re midoko akeo. Mbola fotoako faty akao fô zareo. Dika zany baka firegnan'ologno nindre zay zany. Ah zalah, tojo fô zare ndraiky io. Tragno atsangagna akeo edy mila tsaratsara ny lehidohantsika tô edy e, ata trois étages. Atao ino aby trois étages zany ka ty? Ampagno fenky e, olo hafa amle premier étage, deuxième jusqu'à troisième akagny. Ah eh tsara mihitsy zany. Ok, tsara zany. Fa ndraso malôha za handinidiniky manakôry pôzipôzin'ny tragno atao akeo. De ery Jôfa ndraiky Rosina ndraiky amesako vôla 200 isany zareo de mibôgno agny. Eh Franco zaha tsy magneky zany edy e, vôlako tsisy mandeha am havana re. Atana tsy mijaly moa ry havako akagny re tsy konteky, anadahy kereke akagny tsisy haza ke zah zany zarazara vôla amin'ny havana re. Azafady. Eh! Le raha baka somary mampalahelo ihany anie zareo e! De zany saika hoe nomezako vola zare. Zah tsy mahay zany. Izy koa tsy voatorana zare, mpanoto tragno reo, magnaboaka zareo ka aiza zare tsy bogno agny. Ao he he. Arahagna sitraponao koa zany e. Zay fa za malou androandro fa vola reo ataovy amin'ny armoire akao e. Ataovy amin'ny armoire akao jiaby vola reo fa tsy kitihigny mihitsy koa tsy le asa tragno zany vao mihetsika. Eh magnano igny eh. Eh Ravola helako nagniriako anazy eo eh. Nafangony raiky eky. Ah sambaragna zalahy tsisy karaha tô eh. Fiadanagna zalahy avy eh. Miadagna amizay ny anah mba tategnany katy eh. Fa tô tsisy andro nijaliagna eky. Wah zalah. Ary ry ragnako reo hagny. Anao tsy afaka aminjare jaly. Jusque zare miala ambony tany fogna eky. Tandremo anare raha vola mandeha agny, ataovy fadiagna raha te mandalo tragnonjare. Ino ko fofogny magnanjany ary zany zalahy hemboko eh miboaka avy aiza ky zany niany ary zindry avy am jofa ambadika ka tsy olo misy tromba magnano raha magnanjany zany tsary nisy tagnaty lakoro tataoko hemboko magnanjany eh. Foa! Foa! Hita ty! Humm! Ratsy! Zao rô koragna ambarako anao lebabe e! Anareo ndreky anabavinah tegna tsy maintsy mihotro raha tô fô izy koa raha ohatra tsy tanterahinareo eh mampiko aminareo eo kere poatrika eh! Tegna mahomby ndraiky izy tô dadilahy. Hoo! Ohatry maman-kofogno zahana zay zany. Hehe! Fa hitako anah boka le baba tegna tsy azoko mitsy. Ahodin'i dadilahy mpanga le gagno tsary mamototro zany. Fa izy zao dadilahy mpanga tsy vonoigny izy fa atao magnarisikigny izy ake. Hahaha! Za vao nahita anah niditra agnatin'ny tany misy za tato tonga de efa haiky. Io tsisy raha atahorana ao, fagnahinazy ataoko agnatin'ny lamba hely tô. Aroako ke kato. Izy koa tsy ry avy avy agny oh ataovy misy fagnahy amizay vahako amizay fagnahinazy refa ko mibalabala mandeha aminareo agny. Zay eh! Lava loatra koragnantsika fa volan'ny masigny tavela eh! Manakory? Ke otrino mô tadiavin'ny masigny zany agny? Nya! Tegna sarotro baka izy toy. Zao izy, magname 205 anao avakeo bengy araiky. Zay eh! Mahakasiky bengy zany ndraiky zay sy ranabaviko io mbola hikoragna fa 205 zany ndraiky ameky anah izy tô. Zao koa raha agnambarako anao, aza tady soa avy aminaha tô agnatin'ny herignandro edy bengenaha zany fô are zalahy hiova lefaka re ndreky andrabavinao mirekireke re fianakaviagna raiky e! Zay fa za fa izy e! Ya dadilahy ny mpangana e! Wala! Kena saiky ny Jofa nagnafitra môsy an-tragno tô, tsy ndreko lefaka eky anadahy ky! Oa Jofa, anao i tsy ho lefaka, regniko ny raha jiaby natanare teo igny e! Moa ana mora hakafo. Mandry matsagna za maregny raha tanare andro matsagna jiaby tô ave fofogny hemboko be miboaka ave kao. Aiza ko ny gaga ranabave tsy haiky aby raha nidoradorany dadilahy nipangany mangitry be te igny fa zao izy ranabave reto raha nameny dadilahy nipangany reto mila saorantsika roa atsika ko tsy mihoatry tô mivadika amitsika eh ary lasa lefaka gegy. Za tô kony zao fa tsy loha raiky aminah hamorokôlogno eh. Aô aza mihosotra baka anah. Anah koa lefaka tsy avy aminah eh aô. K'zy moa manakory fagnosoragna zy ozy izy te. Ehe aloha ho andro ozy izy isaoragna aminegny jiaby isehagna. Oajo fa za tô rô mandinika eh, sao de hifototry amintsika raha tô, raha sorasoragna zany karaha tsisy mandeha amindreo agny karaha tsika ndreky mahosotro azy, tsambatsika ndreky ho lefaka tô iagny. Oazalahy e! Arô mbola misy raha alevigny am vavahady arô, igny le tegna izy aminazy. Ave tomobilin-jare i andrabirabagna tany malandy re hagny. Mbô alefaka fô zokibe igny ato ato. Mbô iadanantsika am tokotany be tô. Ragnà igny toroavagna agny ary melà tanantsika tarimintsika akato. Sady ambilà koa zokibe mibalabala agny. Oala, ke ho lefaka ziska firiagna moa zy io ô! Ke izy ke tsy ho tontôtry aminà, ho lefaka fogna. Ih tsy tontohotry zany koa tsy raha vahany dadilahy nipangany igny fagnahinazy agnatin'ny lambalamba hely ndesiny agny zay. Raha tanako njo fa tsisy varany e! Malahelo za milaza aminao fa tany efa lafo! Ke ino varan-draha tana ze ke i? Amin'igny tsisy raha mampatahotro anah, vôla zany mbola tsy lany ozy izy ary mela ty mbola nakajinjare agnatin'ny armoiranjare ka na 500 zany akao ah mbola tsisy banga mbola complet vôla vidin'ny tany zany. Mizana eky e! Ary fampizaragna vôla jofa hoe? Ehe! Ampody am tômpiny vôla zany, tany tsy avidy, tôbily marobe, verse mania fogna eky raha irasaintsika isaka harivariva. Eh! Tafaboaka eky tsika jofa hoe? Anao Ya! Ano raha mandaitry fogna hody nazonà mô ho vantagna aketsika tô e hiala mijaly. Sady dadilahy nipangana igny tsy mavandy, nifantafantako hono izy teo e! Fa le problème aketo koa ranabavy, izy te mila agnaterigna bengy, izy koa tsy voahaditry agnatin'ny herignandro, mivadika amintsika ny alifahagna toy e! Ah zany moa zy, zany aza asiagna olagna zany, agny misy valilahinà araiky zay, irantsika mividy bengy, zany hazony, aza matahotro aby igny. Zay boka raha manjary ata. Tonga de ngala vôla valilahy zay niavidianantsika bengy aterigny amin'ny dadilahy nipangany agny. Izy koa fa mivadiky lefaka zoky be, za mila mianatra chauffeur e, ndesiko tôbily araiky amy tôbily re. Ary za aminjany mbô manakôry aminà karaha anà fa volagninao e. O tandremo sao de mitarimy jombilo akato, tsy mila mamelogno lalahy fa samby magnamboatra situation nazy atsika aketo. Bon zay e, mila sôrasôragna raha regny e alôhaka ho andry aligny. Ya ô, ata izy tô. Oazala, ary anah toa moa raha andeha aiza ko Rosina ô? Oa, andeha hagnano asana, izy tokony velon-tegna e. Ah, izy koa tegna mety ndraiky anah tsy tokony miboaka niany e, niany fô. Hum, raha atahorako amin'izy tokony tsô fa tsy ndraiky mampandiha aligny hodina tanao igny. Dikan'izany boka raha azoko tsara tsy nisaorana tamin'ny aignina fanafody igny. Ana i hagnano raha halefaka haignina ana io e! Ary raha fa nivolagnin'i dadilahy ny mpangany, lehy tsy mampiasa izy tô amintsika roa, mivadika aminazy e, lefaka. Zah ko njo fa nagnôsotro amin'izy tô e! Fa raha atahorako fô sao de mampandihy zah miboaka aligny agny, ary zah misy tô boka tsy tafandry mô mandeha miboaka fô zah, ary zah niany tô tsy hoandry zay mibaragny jusque maraindraigny agny fô zah. Ehe, le anah mandeha mitsy tsy mety. Sao de nao akagny tafanota fady agny manjary manahiragna antsika roa. Oajo fa sao de mbô misy fadiny ndreky ôtô e! Zany ko tsary nambaranà zah e! Fa hagnosotro azy fô raha nambaranà. Ia, na zah ko boka mbô tsy mahay fadin'izy tô. Fa aletsika mitandrigna e! Zay no tegna izy. Sao de boka manjary very antsaviny fogna raha nisaorantsika igny. Ary anah mandeha miboaka agny sao de na tafihinagna raha fady agny. Ale na tsy mandeha e! Ary he be atsika mijanogno antragno ato tsisy raha mampijibajiba raha zany. Sa na i ka mbola tsy tia ala mijaly mahazo atsika tô ihany. Ma, za tô mba fa tia ala mijaly eh! Ary izy koa magnanjany mbasy za hijanogno. Ary anah keo mbasy mitsiditsidika eh, tsiditsidi sao de miboaka ragnao may sao de hitany fô zaha mandevigne hody tô aketo. Zy mora andelevignao aiza Jofa? Alevigny aketo amin'ivogniivon-dalagna idirany eto satria izy zay mbola akagny mbola avelany ay. Ary hody tô fa nihozogny dadahany mpangany igny aminazy. I tsisy olo voan'izy tô koa tsy izy. Ary anah magnano ziby ka ataovy malakilaky. Anah niany koa takany avy akagny, tsisy fotoagna anaovana io eh! Ary mahamegnatra koa tsika koa takatra aminazy. Ary tô tsy raha lavaka geda ndraiky mijôhagna fô angady tô fa pare oe. Oa Jofa, misy olo miboaka kony rô eh! Oa, tsy regniny. Oa Jofa! Jofa! Misy olo miboaka rô ozaha. Eh rô niany fa baraka eh! Tsy hitany e bolo avy rô. Oala, asa ino koa raha ataon'i papakely mangadingady agnivon-dalagna rô. Ary handro amin'ny haligny, tsy mantsagna. Ino moa oa papakely e, ino moa raha angadinay? He! Ya, haiko fomba mamaly zany niany. Zita moa anah ry mela. Ehe, zahy boka isaka mandalo aketo, tsary tsy voatsitohon'ny vato tô. Mahazany alako aketo hono azy tô zanako eh. Mbô haligny koa no ana fangalagna vato zany aho eh, izy moa tsy vita mantsagna. Izy boka ambarako anah ry mela tsary tsaroako isaka matsagna. Izy ke hazoko honogno tonga de tsaroako io tonga de halagna eh. Oa, ino moa izy tô ato ô? Ehe, papa kely baka mangala vato le mahavoatsitohigny azy isan'andro am fontanagna rô hono. Andro aligny jiaby tsy ndraiky hagnano raha hafa. Andraso ato ndizahavako. Ino mo raha tanakejo fa ô! Ehe, zahiragna nagnombotry vady tô hagny eh! Izy tô mahavotsy zah isaka zah mandalo ake. Ah eh marigny zany eh na zah mbô ndraiky voazy hum mbô sy ambonimbony isy fagnahy hely. Anah midira antragno aminjay ny armelao eh afôdy tragno tô. Ia mama ho avy zah. Ary papa mô lôso aiza mama? Karaha fa haligny andro baka izy tsy mety mahay havy antragno akato. Izay mety efa tsy ho ela ho avy fa zay mbola mimôry versement tomobile akagny. Hum! Ana Rosina tegna mbô mamoriry zah eh! Tsy volagnina koa fa misy olo miboaka am la fenêtre anjare taroa. Oa! Zah te ko nivôlagna anao e! Nidaladala na nibisibisihiky zah nagnano azy, misy ôlo zah tsy regninà, mbola natànà fô raha natànà, takatra andreko baka anao igny. Ke nagnakôry mô zio ô! Mbola nangadinà fô mô zta? Tsy atahoranà sao de savy anjare lavaka natànay. Ay igny baka fa vita fa novoako tany hafa, hafa tany nikovokovohiko tegna, hafa tany nanaovako azy. Asany, tsara heo aby sao de savin-dre fogna maraindraigny, antegna baka tsy mpagnano raha magnan'igny mavôzivôzy fogna. Moa izy de maharizy havy roy eh! Anazelo tsy fôra an-tragno, samby midira an-tragno anazy sao de efa manakatakatra koragna amintsika akeo izy. Ma, magnan'igny eh! Sao de tsara fatabaka mikoragna magnantô, avy eo koa sao de izy agnontany ino raha ataontsika aketo, za mbô hitsôfotro an-tragno anahy eh! Nihatsara ladosy toy. Ah, nisy télé aby. Ah, manitsy maraindraigny mihitsy andro ty zany. Ah, zalahy. Ah, raha mitohy ihany hatsaragna ny toerana isaigna magnanto tegna mafy tsaratsara. Ah. Ino ko raha magnanjany agnaty salon ka? Wala, karaha misy rano mivalagna. Andraso dirako ka. Oa Franco, ana karaha misy eky amy salon ka. Aiza misary adala anao ka ty, aiza moa salon io, agnaty ladosy za io. Ana mitete edy. Oa Franco, agnaty salon zaha asesiko raha jiaby re legny. Ana mitete edy na oa zala. Ah, mahanitsy. Hô, tsy eky Franco natao ma raha azonino. Maraindraigny magnaraka za amaretana rano e, za tsy madigny nitsy be magnantô io. Tsy ndreky nanjary lefaka kenao i Franco. Za tsy adala ka ty fa za miseky sa olo jiaby miseky atao adala? Ha mbola malôha za hiseky, sôrosôro savony aby amreto edy, reto afara akato reto. Eh mosorona savony ekeny anah tsy afaka lamba. Wala, nanjary ladosiko ambony tany misy salon-tsika akato mama. Refa tsy agnosotry za savony anah ka ty de ary lehilahy manokotro izy e, rokoty savony za zanako. Eh anah mô lefaka Franco. Oa papa raha nagnino lah anao ô? Nanjary fisaignako am salon ato. Oa mama nagnino mô zio e? Eh zah kony gaga am raha mahazo papa anah io e. Aa nareo miala eo refa refa tsisy hanampy za hiseky ereo. Za izy milaza hi plonge mihitsy eto. Eh! Aratra sezintsika io eh. Wala ny plonge akato mambarana raha misy vavarano eh ilay Carmela eh. Moi andraso antsovigny papa kely fa raha magnanitsina ny raha mama eh. Nda antsovy malakilaky eh. Zay, ampia za ka ty, ampia za zay hilomagno jusqu'à rô amy télé rô. Sambako hitako io piscine misy télé magnantoy eh. Oa Zagnahary lefaka vadiko tô eh. Zay, zay magnan'igny misy, ariao rano miseho io, ariao rano miseho beka maromaro rano agnaty piscine akato. Ariao ka ty rano ô Eh, zalahy. tegna alefaka izy tô eh. Ah, midira anà papa kely, izy mily magnomboka rô i. Mho, raha nanakôry moa natosiko lahy e? Ha, avy ana zandry lahy, atsika hiseky, andeso rano maromaro fa hely rano am piscine atao iato. Mho, raha nanakôry zalahy? Sa fa doziny raha igny poi? Ampiasa he Jofa o azafady e nano zitadiagna zitagna nanjary lefako ne raha tsary fahatany he zany tragno sehagna. Bon, izao ataontsika azy ragna o, angala lamba maigny malôha izy sofantsika lamba lamba aminazy. Sady izy avake tadiantsika hafotro. Ya, tô lamba Jofa. Da miboaka amela fasoloagna lamba papanà. Miboaha agny anà zanako. Za za magnan'io. Ambilana re za. Oh, sokolahy, mitsangana anà, mitsangana. Raha nagnakory zalahy. Mitsangana, mitsangana, taketo. Andeza moa tsika tô e. Bateva akagny zoaragna, bateva agny. Bateva amy hongony agny. Lambako zalahy za Ah, solao aminjay lambany igny hafaky igny. Ah, Lambako za tamagnan'i zalahy e. Ih, magnakory moa tsy toy e? Aleo aminjay izy tondy tadiagna e. Oa zalah, lambako ka ty, magnino ma lambako nala nindesinareo agny? Ao anao Jofa oe, anao tadiagna moa soa ny antsio tagna. Ke izy tô moa roha, aroha antragno kato fogna sa aboaka antokotany agny? Ma izy tô aroha entragno kato fô ma izy koa boaka antany igny baka mafy megnamegnatra. Oa zalah. Bon, ary izy igny e, are ialako e, za hody malôha. Ah, raha. Zahay aza ela agnalafo jofa fô mafy aminay raha mahazo zahay eto e. Raika, Za ndraiky baka mihelankelagna ake fô mizahazaha are. Efatra, dimy, dimy, dimy. Ino moa dimy tô Franco? Dimy, dimy. Ino raha isahinà io a? Dimy, Oa raika, ary mila lefaka roa, babanao ô. telo. Zao izy Rosinao, zah mitariky koragna jiaby akao. Zah zany magnazava raha tiantsika hikoragnigny aka am ragna akao. Ma, izy koa misimisy tsy feno raha volagnina ajo fa zah magnampy anao, zah tsy maintsy mivôlagna. Ya, tsy magnino ndraiky zany. Ody ny ato ragna ô! Ody e! Mandroso ô! Ya, midira anarosonao e! Mandantara amin'ny seza re hay. Ya, akory ato, akory le zokilahy ato? Ehe, ato, mbola mitovy izy no moaligny fogna. Hum, mba mahagaga koa ny raha magnan'io e! Tegna tsy haiko raha maha zokinare io e! Zah tegna tsy mahay aretigny magnan'io kony e! Zah mahita zy ndreky mety aretim-bola i nanam-bola tampoko de tsy zakany lasa adala. Wa stock ato mora mifehy magnanto ary manakôry eky izy koa tia hihinagna tia seky regny. Ehe, hiboka le tonga amin'ny fitenenagna hoe vitam-bady tsy vitan-kavagna zany ke! Atakôry e, tsy maintsy karakaraigny fôgna. Bon, lavabe koragna zany ragna oe! Ke izy dianay sy roko vavy ivy tagny mô nisy anton-dia andeha hikarakara azy raha dianay io e! Ke anà zany manjary môdy, modia hely malôha anà ambilà zahay hikarakara azy satria ziziko benay ary akato tokotaninay. Ma! Azafady aminà Jofa oe, izy marary ndriky izy ialako agnatin'ny tragnony ato, izy kô tsy mahivagna zah tegna tsy miala akato, tegna azafady aminà. Ary zah tsy hiala akato koa tsy raha izy mahivagna eve izy manao raha zah zavo miala ato. Zao izy ragnao karaha fa mazava teny gasy natany jofa teo igny. Afanaro koa baka volan tany jiaby laninà zay. Ave koa fa maro fanagnanay lany mitototry laninà fô koa zikezany. Ave mbola anà koa nagnome jery raha tsy zokibenay na tonga izy tsy tia zahay. Ke mbola ino koa dao anake efa ampy zay ka ty oe anà inda. Ary mahatonga izy leva ake koa tsy haiko a. Tele-na doko vola antokotany jiaby lafinare igny. Hum asa de ke tsisy vola mihetsiky. Lambanà fô ragnangongoso magnagny ana ze mody. Moa miala tsiny aminare fa zah tsy hiala akato zany e. Hum tsy hiala ato ana. Tokotaninay kony toy e. Ana modia andraso alaiko baka taratasin'ny tany. Eh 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 lalagna avy aiza moa zinao misavasava raha agnatin'ny tragnonay eo e. Amboary tsara fomba fiteninà ragnà o, tragnonay tô fa tsy tragnonà. Izy ke marary izy zany mbola mitovy-ndraha tsisy. Zah ze tegna manampahefagna akato agnatin'ny lakoro ato. Naniky aminah tonga dia amboaro hentigna naze naze mandeha mibogno. Sa atobitoboky am la fenêtre eto hentigna ana. Araraotinare bka zah satria zokinare i marary. Ehe tsy haiky zany eh, fô fanagnanay ho ato am lakoro toy ato. Manakôry tsara be raha tanare eto papakely. Fa izy zany eh! Anah kongoma mamanah manjary magnaraka azy agny. Ehe! I tsy magnaraka izy agny zao fa o midoko tô fô. Io ko zanakantsika e! Zanaka zokibentsika egal zanakantsika point. Ya, marigny koa igny. Sao de tsy mipody fagnahin'ny zokibe de mbô izy zany souvenir aminazy. Mafy aminah eky raha mahazo za tô hoe zokinareo ze marary za to raha vao nareo koa miala agnatin'ny trano ka ezaka tany andianako za laza to raha vao nareo ô miangavy aminare. Zany bôka raha tsisy raha tokony hampitomoagny anah, io koa mbola tsy naty e, mbola velogno, miambigny fagnanazy mipody koa zay vao navy mipody tô. Anazy boka miasa alohan'ny vôla fô raha mampitomoagny anazy key tsisy raha hafa. Tsy magnino zany. Marainga avy kely aminareo, misy raha laiky agnatin'ny armoire anay akagny. Aiaiaiaiai tsisy raha mihetsika eke fa sakinafo andeso. He, heverina tsy haiko moa akako ny vola vidin'ny tokotaninay io e. Io tsy mahazo mihetsika akato. Zany izy zanako e. Veloma ana. Mahazo mamagny ndraiky enah moa. Amin'ny dadinakany za mipetraka. Ia maman, za ndraiky hiezaka andeha amin'ny dada akagny hamangina. Zay Baziza e, veloma nare, tsabo tsara izy fa tegna mbola tiako zokinareo e. Zay, veloma zany e! Aiza aby moa fatany babana taratasin'ny tôbily aby reo Armela? Ehe tsy haiko papa kely fa akagny agnatin'ny armoire akagny ndraiky tany hitako agny mbola ny papa taratasin-draha jiaby. Tokony fa sakafo sy coiffe ny armoire io, zahavagna ino aby raha agnatin'ny joie, vôla, taratasin'ny tomobily zany e, taratasin'ny tany e, aiza moa lakile ny zimila? Aha, joie ndraiky tsy migadra môsitogno fô. Andraso tonga de sokafiky. Hum, taratasy aby reto. Reto taratasin'ny tôbily reto, taratasin'ny tany, zay. Mila haiko koa zany sôfera mitondra tôbily regny jiaby sao de mikatrokatramo. Tiako henjare fa zah patron njare vaovao. He he Jofa, mandiniha de namo mission ataontsika roa, tsy anazy araiky edy e, fa tsika roa. Mission nino moa izy natanare i tantine? Mampiomehy. Ehe, zany mission fikarakaragna anah fô zany miala tsisy raha hafa be. Ndraiky fitahagna babanà i. Ya, tegna zany ndraiky raha tiako e, babako mila salama avake za tsy tiako mijaly koa. Ary ino moa takela-draha aby agnatin'ny lalimoara sisiny toy ato? Humm! Reto raha fa niambesagna fa ela rosinao eh! Reto zare. Ao eh, pare kôtikôta. Antsasany ninao, antsasany ninà. Magnanjany ko am tragno jo fa o, za mipetraka am leha ambany, anà am leha tapany ambony. Avy eo boka tsisy fagnady antsika ave samy miadagna. Ke atantsika manakôry amizay ary mela? Oa, izy ko zanakantsika e! Fa zay tany tiany viziviziagna fô, na mandeha aminao izy na mandeha aminà, samy mandroso hanigny aminazy antsika ave samy mampiantragno azy antsika. Humm dikan'izany baka zah tô nanjary piso koa e! Avake volan'i papako io koa rasenare, mbô manakôry eky fitahanare papa io aveke. Anjaranay igny ry mela, fô fianaragna anah fô ataovo. Ary manakôry amizay moa navao zokibe i Jofa ô, epetraka aminà sa apetraka aminakah? Hum ha! Raha tegna tokony ho izy amzy, zy aterintsika arô amy tragno satragna nisy zaha, arôhintsika arô, arô zegny aterigna hanigny, mandry arô izy, homagna arô. Ma malahelo eky za papa kely a izy ko zany edy anaovanare papako afa miragna dogotro kony zany e raharaha eky kony zany e ake tany hagnanaovagna raha maloto ake tany hinanany ake koa tany endriany raha nanankory loatra. Zao izy ary mila hoe Zay tô tsy efa nasa izy. Izy koa nandriky malahelo babanao i. Mandeha mipetraka rô nao aminazy reo mikarakara azy. Mora ko izany eh. Ary raha magnania koa tsy voakarakara agnatin'ny roa andro na telo andro fa mantsigny. Za tsy miditra magnanjany eh. Ao, izy rô hagny zay tragnon'i dadiny. Manenana, ary mama rô mandrimandry amin'ny amy barazin-tragno rô. Ody ato mama! Oa zanako, mandroso! Mbola tsara mama. Mbola tsara e. Ary aiza moa dada e? Eh dadinà loso bazary akagny e. Mandeha raha. Akory moa iadanao igny? Mama eh, tegna mampalahelo kony raha mahazo papa akao eh. Karaha hitako ravoravo mintsy kony zareo mahita papa marary io akao eh. Zany eky e, mbô zovy aminjare roa mianadahy mô mitarimy izy ka. Hum hotry dokotry papa ka mama eh, tsisy olo mitarimy ko anie. Hongotro anazy baka mama, nareo anjareo am-potoan'ny tragno misilisily be io, ave apetraka anjare ka agnatin'ny tragno satragna nibidon-jareo igny. Dikan'izany basy zare zay nipetraka amin'ny tragno pitrahantsika tele tragno vato be io igny? Ia, mamay papa kely baka mipetraka amin'ny tragno etazy leha ambony akagny. Avy aminjay ao angovavy ndreky mipetraka amin'ny leha tragno ambany. Ke azovy olo pitrahana? Ehe mamay, afa mitovy piso kony zah toy akao e. Ze mahamasaka hanigny aloha fô kihinanagna. Ke vola be tamy gony natanjareo aiza? Ifampizaranjareo akama me, figiahan-toaka, labomby isaka harivariva kony agnaty lakôrontsika akama resaka fogna e. Mamory labandy zare isaka harivariva kony e. Alaiky sagnatria kony baba karaha fandroaka e. Hambihambiny raha tsy laninjare igny ho ana, atsipitsipinjare hely amy papa rô. Mafiregny zah zo ao. Ary ndraiky mbô misy olo mampiseky azy ake ka. Ehe! Tegna mantsigny kony papa io akao e! Antegna koa mandalo marikitry azy ake kony tegna tefitra e! Misy fofony magnani. Heky baka mahatonga havan'i papanà regny magnanigny. Hamaly faty baka zareo i. Atsika mama tegna tokony mizaha hevitra e! I tegna tsisy hevitry fô Hitako mahay alentiky jare fô kony papa io e! Ary joroan-jare lahy teo kony papa io akahy foata e! Ke ino ko raha atantsika aminjany zanako? Atsika mama tegna ndizaha moasy e! Agny hivagnantsika papa i! Avy aminjay bka haintsika tsara be o azôvy nagnano raha tsy manjary aminazy i tsy maintsy afôsany moasy zany fogna. Ehe, tsy mety amintsika zanako magnano raha magnanjany e! Satria bka tsika raha ohatra koa andeha amin'ny tany vilagninà zany, lazaindreo hoe fa hamaly faty. Ambilà fogna tsika ki hitondra izy am-bavaka. Aô izy koa basy zany hitanà mety, izy ka nandia vavaka mama zaho tô alaivo aminay eo akagny e. Ary anakah moa nampianarin-dre sa fa najanognin-jare fianaragna? Ehe mame tegna fa tsy nirarahin-jare koa ny fianaragnanakahy e. Zah ndreky mbola mianatra, fa koa hoe hagnaramaso fianaragnanahy fa tsy konten-jareo e. Ecolage ndreky voahefa isam-bolagna. Tsy ohatry le fatana zahake regny midresse mintsy ko nenah fianarako leçon oe. Rariny baka zareko agnanjany aminah zanako satria anah tsy raha zanakandre na de za ndreky zanako mianara mafy. Hafa hely mama fanentenagna anah am papa io eh. Ko ny hampahivagna izy edy tegna karaha fa tsy ho possible eky eh. Tsy marigny kony doko raha mahazo babanah zany akagny eh. Humm ah! Mamanà koa mahita izy kaza anà latsa-dranomaso eh satria aho fofok'aigny itovizagna. Ary raha koragnin-jare amin'ny eleman-jare jiaby magnano labobe ka kone. Olo lefaka lehy mipetrapetraka amin'ny lalagna regny fa tsy havan-jare. Megnatra baka zare izy koa tandre havan-jare zy. Zay mamay handalo za fa raha te hitanà fogna diako tatô i. Ary anà moa ndreky tsy alan-jare na mandeha atô. Ehe, amen-jare lalagna ndreky za. Ia e, mamangy amazagna za tô akato fô zanako. Ehe, anao e tokony mandeha mangala za akagny e izy ka andeha ampiangona. Ah, ia alaiky enà zanako. Ah, veloma e! Ia! Zaha maregny mandeha mangala armela andihy vavaka igny mbô mizaha baban-janako zany akagny. De avy aminjay mbô mangataka hely vôla amin-jare zaha mbô agnampiako vôla bazary nendriky hinananay sy mamako ka. Ary mazava ho azy enti-boavy zany efa tsy de teneniny loatra mahavelogno antegna. Hitanà fa asia fandaminagna tsara mikasiky versement tomobily karaha anah ndraiky kinakinagna manokagna mozika e. Tokony vola ndraiky tô aminah, vola ndraiky magnaraka aminah, aminjay izy mbô tegna bolongam-bôla ahavitagna raha tsara be. Ya, manjary koa zany fa hafatra ambarako anah, mbô magnanaova raha velany agny mamorona raha, tsy hay fiafaran'ny raha tantsika tô, tsy raha variagna manda bombe miaraka amin'ny élément ampidirina an-tragno ato. Avake mbô môramôra hely ery ambany ka fa tsisy andrianay ambony tokony e! Asa raha mbô mabôto avy aiza vorona isaka amin'ny aligny an-tragno ato. Oa élément rejo fa tiako ny nijaly e! Zeo aminjay zany mbô hiadigna koa ny ambatategna koa am vôla be reto, za kony jo fa mamory vôla ndreky anah aza de diso lalagna loatra hagnamboatra raha ivelany agny baka zahi. Ehe, zay hitanà boka fa miketriketriky tokotany zay ho akagny. Agnamboaragna tragno. Ary anah mbô tokony magnano raha magnanjany koa. Fa attention zoky be i ko mipody tampoko fagnahin'io, tsisy raha manjary ato eh aô. Eh i tsy hay lera nahazo fagnahy. Fagnahinazy mbola mifehy be am boriboriko am dadilany mpangana akagny igny tsisy lera nivahany. Humm hazoko antoko Jôfa eh. Dikan'izany boka anah raha azoko tsara tsy ahomorogno. Za sakavembariko anah Rosina tsy ahimelogno anao i tanà nanaovan'i zokibe antsika te igny. Dikan'izany boka anah ndeha motry fagnanazy mifehy am dadilany mpangana akagny. Ehe igny boka tsy haintsika. Tsy raha mantoboagna vadin'io agny. Tsy maintsy miketriky regny agny amizay igny. Ah mety marigny ndraiky zany Jôfa o! Ary za mbô za toko ary za mbô za avy tokotany e, za mbô hividy. Ehe amin'igny ndraiky baka marigny le nividiky akagny misy. Andraso mbola agnontaniako vidiny antsika roa miaraka mandeha agny. Zay, ngiako anao e, za andeha agnome hanigny zokibe o, izy aminjay mety ndra fa ty hihinagna, rangolo moaly tsy ary nihinagna. Wala, zy mo zokibe tsy ary namezana hanigny no moaly igny. Hum, za fa namonamo igny efa tsisy te andeha aminazy taro, heky zay tsy mahafaty azy. Ino mo hanigny amezanao azy io aka? Aka mbola misy lambony ampango zay o, atakosy amin'ny rony vary lava miaro agny malaka. Wala, zany aka tsy ndreky masiso eky ampango retrina haligny zany. Oa, ino koa marakonty zany laniny io ah. Ehe, karaha hoe hitako ato valy fahatetany zoko be izy koa fa mipody fagnahana azy. Mafy donc korodiko eh. Oh! Oh le dime! Tô! Hanigna io mikapila io eh! Tegna tranigna io! Dimy. Dimy. Tsisy raha azom-bavan'le gang tô koa tsy le dimy zany eh! Dimy. Io le dimy eh hanigna ao, za anah fangiako eh, za fa izy. Dimy. Dimy. Mbô zovy akory mamelogno tomobily zany. Voilà. Nefa zay mbola nampiasa tomobily sarotro vilomigny aby Mazda oy. Azafady edy sofera. Eh! Tsy sofera fô patron ô! Voilà. Izy ty mora Jofa. Ah! Ragna. Mbala tsara ana. Mbola tsara anaragna ô! Akôry agny? Ehe, zay tsaiky mbô ndizazaha babanjanako akato avy eny, zah ry Mela. Asa mbô fa ravagna ady izy. Ary Mela malôha mbôla tsy ravagna e! Fa am 11 sasany ake izy tonga antragno. Fa i zokilahy tegna nafôlana azy teto e! Voatery izy tsy maintsy nalefanay nafififinay ao am tragno satragna naharôy! Satria baka fa maro loatra hentagna nipotehiny tambony tagny, ecran plat, verre sy ny tariny tsisy raha manjary! Voatery ho ana izy najotso ambany etoa e! Zany eky lahy e! Hum! Ke azoko zahavagna moa izany agny e? Ya, tsy magnino, aleo nataritika am tany misy azy arô, fa izy aka somary mantsimantsigny eh, maloto, satria tsisy olo masaky magnatogno azy, masiaka fatintany. Ave tsisy raha hafa koragniny koa tsy dimy, dimy, afa namena agnaragna koa an'izy eh, natanay le dimy fô k'izy ao. Ehe, tarito akagny fô zah moa zany tegna mbô tiako ho hita maso. Bon, ary magnaraha anaragna koa. Ary aiza moa Rosina, sa tsy akato? Hum, igny aminjay mbola mandry, na fiambiansin-jare lahaly zay o. Oala, afa matsako ny andro efa misiva e! Mbola mandry fogna? Hum, averina raha vita mora moa alira toy eke. Hum, aristo ndre mandry. Ô le dime! Ô le zoky e! Ô dime! Io izy raha hoe zaha raha tany. Dimy. Na zany e, zany. Zany nanaovanay ho izy dimy. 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 Oala, izy tokony tegna ny aho marigny ery tsy nisy tô e. Dimy. Nagnino loatra baban-janako tô zalahy. Dimy. Tsisy dimy. Oala. Dimy. Ranivy jiaby ny fetafeta. Oa Franco. Franco. Dimy. Tô. Dimy. Zako moa manery melao e. Dimy. Franco. Dimy, dimy, aiza dimy, dimy. Ino moa raha dimy zany Jofa? Azafady dimy. Ary tegna misy fofony kony izany Jofa hoe. Dimy. Afa zany koa ny nanaovanay agnarana anazy le dimy e, zany fô raha azom-bavany. Avake zahay, zy mbo sambany hely bôka zy tsy nasiaka. Dimy. Masiaka izy keo, tsy saikinay ataony. Dimy, dimy. Nafiregny zafy baban-janako e, oa Zagnahary nagnino loatra. Mangina na Franco, oa karaha nitabataba koa ndraiky. Eh, na niainana koa izy nifoha zany karaha nitabataba. Dimy, dimy. Ary io atany akeragna oe, ana zay mbô nahita maso. Sao de tana vandinay fô izy natany le dimy igny. Dimy. Io agnarany. Ô le dimy e. Dimy. Nanakôry moa natao i koa ninjanaka atsika e. Dimy. Eh, Tegna tsy avotro e. Oa Zagnahary mbô sitrano vadiko e. Dimy. Za zay konjo fa tegna hivavaka eke hagnampody fagnahin'ny vady soa mbola mipody fogna. Hivavaka eke. Tsy mety aminay eragna oe resaka fivavahagna. Tegna razambenay toko tsisy mivavaka e. Dadinay tsanganan'i Kalanoro, tsanganan'i Dadibe. Ke izy raiky zany taritina amin'ny fivavahagna. Ana magnano raha gegy zy fogna eky ragna oe. Ary azafady aminà baza, izy tegna hindesiko, taritiko mitady namehezanareo azy io hagny desika an-tragnonà akagny. Ao, tsy magnino zany, vao maika tsara, ndeso izy. Sady zahay mbô fa reraka mifôfôfon-draha amizio. Afa maro fitahagna natanay ho azy tsy hety niôva. Tsy magnino koa ndesinao ô. Ary vaha basy tady aminazy fa ndesiko izy. Ok, andraso izy hamahako azy. Tonga de ndeso taritarito agny e. Humm, tondriko ny mantsigny mbô nitady eky e. Humm. Tô ndeso agny ragno e, tarito agny tô. Afa navadiny edy maharaka izy tô. Dimy. Mangina eky bakana. Tô niany raha mbô tonga koa aminay ho agny karaha niôla. Anao niany bôka voabaraka amy lalagna igny. Ataoko re tsy maintsy indesigny fogna. Zay izy jo fa hoe handalo zahay. Oa, le tegna ventin-tsabo anahy baka zahay ka tegna tsisy raha hohaniko e, tsy hangataka vola hely aminà. Oy, resaka vola! Vola be vidin'ny tany igny nampodinay. Zahay zay tegna tsisy vola. Ary tanà tôbily zay maty, tanà zay mbola sahiragna namelogno tômôbily io. Tegna tsisy vola, ialagna tsigny aminà ragnako e. Ia e, handalo basy zahay. Zay e, veloma nare. Oa, volagno amin'i Hermela hoe nindesin'i mamanà zany oa papanà oa. Ia e, amin'igny tsy magnino fa izany niany regniny. Zay e, afa-tambagna antegna, lôsogna kle dimy mantsigny be igny. Ma, hela he. Makafoko ato Jofa oe. Aminà gama tsy mba misy raha mafanafana hely na raha matsikotsiko. Za zany kony tegna resy marigny ke. Oa Rosina, andro zay fa mifôlo zay anao vo fôha. Na raha nahavy nangala zokolahiny kony tsy regny na hely aby e. Oa, ke nalefanà izy indesin-dragnà zany? Ah! Nalefako agny e! Nalako ato raha mantsimantsiny magnan'igny, agny koa zare miaritry azy. Pe! Teo eky nibodehana e! Tsy mba hainao eky izy indesindreo akagny tahandreo akagny. Ary manomboko eky edy zao fa mi-commence mailo atsika moa mahay ho ratsy bassin na tena menaka aty ho agny zigny. Anà moa mihevitra igny ho voatsabon-jare? Igny tsy voatsabon-jare koa tsy vahan'ny dadilahy nipanga ny fagnahinazy amin'ny boriboriko agny. Ary ragnah te nagnano hinday ho azy hivavaka. Hum! Navandiako! Razambenay ao zaho tsisy mivavaka e! Atao fadin-drazagna minday izy am-piangonagna. Anà dôko mieritreritra ka ty igny tsy mahazo ny raha e! Ndesiny mivavaka igny, hafa kady igny, ary fivavahagna ambonimbony tozay anintsika igny, ambarako anà tsara be zany zao fa. Ao ake basy mahita tohiny e. Asa ndra saiky ny mama tsy tadiagna tady edy papa miboaka avy am-piangonagna avy eka. Papa indremboka karaha hitako nadia avy e dimodiminazy igny efa tsara hazon'ny vavany. Mety efa nahivagna ho ana papa igny matoa izy tsy miôla am-piangonagna ka. Dia asa aketo za mivôdimanga eto mandigny zare miboaka avy eroa. Mandehana moramora ana Franco e! Mandehana moramora amin'ny anaran'i Jesosy. Hein? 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 Mandehana moramora hoy zaho. Hein? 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 Avena manginangina za mivolambolagna. Hein? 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 Ampodianiko raha volagniko Jesosy. Je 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 dimy. Eh dimy koa Jesosy. I eh je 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 je. Eto tegna mbola tsy tafaboaka eh. Mbola dimy fô rampiry ampodiny eky. Eh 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 dimy di dimy di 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 dimy tô eh dimy. Avy koa. Dimy. Ela eh. Eky zare niboaka regny ary zare efa ko nizahavan'olo avy l'église regny ndreo eh. Ary papa indray ndraiky tsy saiky ny mamany fiheziny tsy ndraiky ilefako papa iny any. Anako nery mila averiko raha fa nandeha nody eh. Anah mbola nidoko tantany tato. Ia mama zah mandigny anare ntany teto. Ary nanao akory moa papa i mama tsy feheziny izy mandeha mitety lalagna agny. Ehe i tsy fiheziny zany sady izy ndre efa malemy i tsy miôla. Raha azoko tsara baka zany afa commence ahazon-draha papa i mama. Le fazahoany hondraha malôha tegna mbola tsisy zanako fa izy ndreky tegna fa kirikiri e tsy ohatry izy te talôha niôla be io. Izay zany moa ko mivôlagna aminazy vô ndraiky voavaliny? Nda boka mikoragna aminazy sao de valiany fô raha volagnina aminazy. Hena moa za papa? Hein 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 hein. Hena za? Hein i i i je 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 dimy dimy. Oa, karaha mbola dimy fogna ndraiky mamarazo ny vavany koa e. Ampodiany ndraiky pa fagnontaniagna anah, ampikoragno izy. Oa papa, za kony zanakao e. Hena moa agnarako? I i je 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 jehofy jehofy je je jehofy jehofy. Eh, toa mama mbola voao e, mbola tsy namagna. Le raharaha nirahako nampodiny baka izy ampodiny aminazy any, tsy te raha nirahako hoe magnano Jesosy ndraiky Jehovah. Aa zy moa zany eh, hanomboko himpody fagnahin'izy zany e, angatahigny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa zao raha ambarako anah zanako e, zah tegna tsy mila anah mandeha moasy zany, izy koa fa tô raha nitanjaka babanah, tô fogna tanjaka ziska am farany, ndesintsika ambavaka fogna izy, avy aminjay manaova mafy koa finoagna. Ehe mama e, zah tsisy andro ny andeha moasy zany eky moa zah hivavaka tô fogna, ary saiky ke mba rano koa mama fa papa kely ndraiky engo vavy izy namoriky papa i. Wala! Ke na mba misy porofo amizany na mivolagna zany? Ia mama fa fitaka koa zare ndraiky papa kely nikoragna e. Ia e! Tsy meko tsigny zare koa magnano raha magnanjany satria baka fitiavandre hariagna fanagnana be kare fo raha nanaovandre ize zany. Eh zah tegna tsy nagnampo papa igny mbola hagnanto e, izy tankony mama tegna nantsigna e, izy eo ndraiky na ty na ny tegna ty hipetapetaka fô aminazy. Zany edy baka zanako mahatonga amle fiteny hoe vitam-bady tsy vitan-kava. Nisy teny nipetraka taminjare tagny tsy voakopokinjare fa za vadiny edy nakopoko azy. Ary ze zanako karakaraiko fô jusqu'à farany. I tsy maintsy sitragna fô izy koa mbola ho hisy edy ny mazava. Fa za ndraiky mama mbô raha angatahiko aminà anà tegna aza mamaly faty e. Eh tsy fombako zany zanako e, ambilafiko eky Zagnahary mamaly izy amindre. Zahary mela fa tsy ndeha agnatrena okagny ake fa tonga defa ndeha hody fô. Sao dia magnontany ny vavinandry papakelinà, volagno hoe afa tsaratsara izy eka oa. Efa madio fa mahay hôlogno oa, nisy fivoany be oa. Ia mama, volagniko amin-jare zany. Aô ary zah basy hagnato e! Ia. Oa! I! I! Oh, raha azony Franco, anady manginangina. Ah, i i. Mangina amin'ny anaran'i Jesosy e. Za zany zala fa toandro matsagna jofa oe. Mbola tsy avy fogna moa Mila nandeha nagnaraka mamany nivavaka igny. Ah igny niany somary taritaraiky an ry Dumas niany io ary zare na hifegny mivavaka manakory iny tsy sitragna azoko be igny raha fa mifogno miboriboriko agny am dadilahy mpangany agny fagnahy jiaby. Ke zany edy baka mampiasa loha amze ke jo fa tiagna zany izy mbo avy aketo manakory fahasalamagna ny papany akagny izy indesinjare. Ehe zah tsy mivaky lohan'izany eh, izy koa fa misy fagnahy izy mody eto satria malôha tragno anah agny zay efa tegna tafiny tavela eh. Moi, ninahy ndreky kony vôla mbola tsy laniko fô natô na pôtô mbola tsy nitsangagna eh. Ary anah ho sahirigna am raha ataondre Rosinao eh! Ary heky zareo agny mivavaka matsagna aligny am zokibe igny. Ke imby ka jo fa tsy possible ah ke fivavahagna anjare ke le ahafaka feno boriboriko am dadilany mpangany agny mo mafy kony fehy boriboriko eh agny fagnahinazy jiaby i tsy afany eh hum. Ana aza magnanjano Rosinao, samby mafy izy re na resaka fivavahagna na resaka moasy. Ary heky malôha fivavahagna mafimafy toy izay nihin'ny dadilahy nipangany agny. Amy fotoagna araiky tsy ampoizintsika, izy koa tegna managna finoagna zare, mivaha ho azy fagnahana zay miboriboriko amy dadilahy nipangany igny. Ary izy koa magnanjano pasy antsôvy ndraiky dadilahy nipangany igny e, ata mafimafy baka feno boriboriko amizay tsy afaka na zany, alatsaka agnatin'ny vovo le izy te, mbola ho afany koa mô. Ana ndraiky ranabavezo magnanjany, tadiavina ho lefaka mandrakizay moa i zokilahy igny. Fagnahin'igny ko alatsika agnaty vovo zany kone. Afo tsy mipody ke. Atsika ko mbô fa nahavitavita raha, angatahigny aminazy mbô fa mipody fagnahiny. Ary izy ko magnanjany andrasindrasy mbôlô za mbola agnorognorogno tragno anah ko vita amizay tragno anah zay vao na mandeha midadilany mpangana akagny vao mamaha fagnahy anazy zany. He! Ary izy havy igny e, ary mila havy igny. Mila agnontoniagna tsara be izy ko havy io. Humm afa tsy mahay andro mantsagna kony mangovavy igny mandeha miboaka mandeha mirendra igny e! Hafahafa fomba ho anazy io, haligny, mantsagna, harivariva miboaka fogna izy! Na za kony ho ana gagagaga mahita tragno anazy jiaby ambany reto mipamapamaka e! Ehe hivavaka amy Zagnahary za hangatahigny mbô himpody amy babako fagnahenazy eh! Ody aby papakely e! Papakely! Anà tonga de midira fa mandigny anà kony zahay toy e! Ah ia! Wah! Angovavy moka ato! Ia! Tiako mitsy anà havy Mila! Anà fô izay andrasagny fô zahay tsy tafandry matsagna kone avy aminà fô! Ah! Nanakôry moa za angovavy? Nagnakôry moa babanao akagny? Sao de efa baka Mila nahay nagnadary tsy fahasalamagna anazy akagny i raha hoterin'ny mamanao atô i zay tô havana! Mahavita tsara be! Ary sakafo volagno tsara be ny mamanao sao de arenireniny mitety hiaka jiaby igny havanay manjary fa baraka zahay jiaby. Zany zy papa kely, nefa ndreky papa koa ka tegna fa mipodipody am laoniny fagnahenazy igny, afa mahavita mandeha miseky manokagna, afa madio ô, afa tsy mitovy izy tôtô mantsigny igny koa ane. Moa zany ke! Ke izy kany zany tegna fanahivana? Ia, afa mipodipody aminazy zo aho e! Zany mela o! Ke ke hafiriagna izy andeha tô? Izy ka mô fa fa mahay ôlogno? Ke raha zay zany mô ary mela tsy laoaikina fôgna? Mbô tiako ho hita zalahy izy madio zany e! Ke place-ntsika tô mô afa azo nono? Ino mô raha mahakoropokareo amizany angovavy ndreky papa kely? Aza taitra be re amizany! Fa zay hoa misy raha desanay hely aminazy izy mbola tsy de mahavaly raha koragnin tegna tsara be fa izy ndreky efa mahay ologno za fa hainy. Sady zao ary miala o! Anah manomboko niany tsy mahazo miboaboaka, tsy mahazo magnarakaraka mamanah mandeha mivavaka agny. Zay! Zay misy tanomboagna hely. Enao mandeha aiza? Ehe ake fô za andeha midadilany mpangana igny. Oalahy fa baraka e! Afa tsy nahay nagnano atriky jofo ahy nivolagna dadilany mpangana e! Regny narmela asa mbô harany edy izy igny. Ino moa raha mahakoropoka papa kely andeha amin'ny dadilahy nibangana igny angovavy? Eh eh, izy ndraiky bôka tsy zany ary mela fa agny bôka tany fitahanay papanao igny. Ke hoy za ady melao edy eh! Ke tegna marigny moa papanah ka fa commence mahazo ny raha zany? Oh, mafy mahazo ny raha eh, fa homagna manokagna izy igny, afa tegna fa mikorokoragna ndraiky kony izy moa, hita moa izy efa himpody fagnahinazy eh! Oa zalahy, ke fomba nagnakory moa fitahanare izy tao? Humm a! Ampiangonagna fogna e, marandraigna, mantsagna, haligny. A l'église fô mivavaka. Humm zany! Eh eh, ho raharaha zany eh! Zay malôha fa za andoha andro matsagna e, midorogny zahy mangagna alôhanahy io sady naregny raha aby volagninahy zany koa nahay nangotroky fô izy zany. Ake malôha anah ry Melao eh, ngiako anah. Ya, sady za io koa mbola tsy ary nihinagna nantsagna hihinagna alôha izaho eh. Asa aiza ka tany nambilan-jareo taratasin'ny tany regny avy eo taratasin'ny tôbily regny, haiko beboka fidiran'ny mpapakato he. Mety ho tampoko amin-jare. Ao, reto zare, ateriko am mama ny taratasin-draha jiaby reto moa zah tsy mahay magnavakavaka manikanika ny raha magnandreto. Havo homagna zah, galako tragno am mamagny zaho eh! Oa Jofa, ana karaha nangingigny karaha tsy de mahavita. Ah, tegna problème be ranabavy eh. Nagnakory mô diana tamin'ny dadilahy nipangany tagny, ino mô izy ta? Eto bôka le tegna problème ranabavy. Zah tamin'ny dadilahy nipangany tagny, nandahatra sikidy izy igny, afa-tsy agnatin'ny boriboriko i fagnaha. Fa efa mitsakaraka vatagna anazy vezivezy ary he be izy koa fanojy edy fagnahinazy ndraiky vatagna io eto ake tsika e vita raha momba antsika ranabavy tegna marigna e. Oa, ana zany baka mbô bodiaky e! Nagnino mô ko nivolagna na dadilahy nipangany ta? Magnino mô ko alaigny fagnahinazy lôsogny mirenireny zany ampody ndraiky agnatin'ny boriboriko ka? Afa tsy nahitagna hevitry amin'igny rôsinao afa tsy voasambotry masigny fagnahy. Satria malôha mô tegna fo nagnodinôdigny sikidy nagnodinôdigny sikidy ta eh eh nibofogny raha tao eh. Oa zalah! Ke ino ta hevitry farany hitan'i dadilahy nipanga a? Araka ny koragnanazy tao, atsika mila mitady hevitry farany zay malaky miala akato mamoron-draha velagny igny. Satria azy oe kôfa mahazo fagnahy, hamaly faty le giagny oe. Zy mo hendry atsika nagnano zy ary amy tany fitahanjareo azy baka fivavahagna fa tsy amy moasy ary amy fivavahagna baka tsy ampafantatra hoe azôvy nagnano zy i tsy hainjare jofa. Ana zany boka ranabavy tsy tia lakato zah manasa tagnana aminao tragno anaha fa ho vita aza misy fampagnelingeligny. Ary izy ko magnanjany basy ame zah taratasin'ny tomobily ndriky taratasin'ny raha jiaby izy kony ko na na mipody fagnahinazy kony ko aminahy taratasin-draha re tsisy raha vitany e. Ah justement, aiza marigny taratasy regny, mila atao marikidrikitry fa ho ratsy raha toy. Hum ary lôsogno aiza taratasy jiaby tato. Oary Mela! Ary Mela! Anajo fa aza misary lefaka ake nao, taratasin-draha jiaby aminao aby ke tsy amy Mela zany, ino ko nagnantsovana Mela ao ake? He! Taratasy jiaby nambelako tamin'ny classeur tô, tato taratasin'ny tomobily, taratasin'ny tany, taratasin'ny fanagnana jiaby napetrako tato. Dikan'izany baka izy koa tsy ary mialà na homby azy, anao, anao magnano mody fanigna ake. Nanao akory papakely anare te karaha nagnantso za. Ya aiza natanao taratasy tagnatin'ny classeur i te. Aiza igny baka papakely tegna efa naterike mama kagny e. Zaza tsy nanjary. Azovy nagnirika anao eto rô mamanao agny taratasy. Wala he! Anao ia ry mela lefaka? Zay olo mamelogno anah kele taratasin-draha jiaby naterina amin'inao agny, tsisy fagnahy manenao i. Ana zay mibognosa mandeha, miboaha agny, mandehana am mamanao agny, tsisy raha ilagna anah key. Lôsogno anao o. Ia, marigny zikezany, aza mipitrapitra baka masonah. Arogno lambanah jiaby zay tsy mila anah midoko agnaty lakoro tô ato. Ndao. Tsy mba hitanah fitiavanay anao akato kele, avy amizay mbola amena mamanao agny raha jiaby. Anah indana zikeo i moa tsisy raha ilagna anah ke. Ia base izy koa magnanjany edy handeha za fa tadidio fogna tantine ndraiky papa kely fa havanare fogna za tsisy fotoagnany andeha agnarianare za ary tsisy fotoagnany koa andeha agnariako are. Zaza mpamadika tsisy fagnahy maty. Ke manakory zany jo fa hivadiky raha hafa kony izy tô e! Ke taratasy jiaby efa losogno agny, hanakory eky atsika tô? Eto atsika e, nify ambony zany, miandry ny avy any fogna eky. Le raha tegna mampiasa loha za baka jo fa za tegna tsy tiritarita am resaka resaresaka gadra to eh! Hay, ino moa raha tokony hampigadra antsika amizany? Zay malôha fa anah manjary mandeha, za hitsofotro antragno hely, hikôsôma hely. Izy koa misy namako mitaditady za, aza atao akato za eh! Alà za angala concentration hely malôha. Ma, ara za zany mba sy mbô andeha hibalabala am ville agny eh! Fa tsy azo tsy azoko mitsy aigny anahy zany, agny za mangala olon-draha hely. Oa zalah! Ke zany zany solution hitanazy e, i Tselena mandigny an ambany aka fa mbô miandry faviagnanjare. Zany baka tsy avy niany. Ya, mety ho tampoko be avy andreke moa zany tsy niany e. Zay oe, courage fôko fô raha niarahagna nagnano izy tô samy jinja ny vokany. Asa manakory ko valifatin'ny zokilahy igny havy avy agny izy narafitrinay eo am poteau vy io asa raha harafitry anazy am poteau ino eky zahay tô. O Armela! Armela! Ah mama! Ary loso aim papana teo igny. Eh eh, tsy haiko ny tany nomban'izy igny teo eh. Fa regny regniky ndraiky narandraigna hizikiziky izy niboaka teo fô tsy haiko na nandeha aiza izy na nandeha aiza. Tsy ho raharaha eky zany raha mbôlôso aiza. Tsy ndraiky nilefa eky papa mama. Andraso zavantsika an-tany sao dia akagny fô izy igny. Izy an-tany rô hono e, matory amin'ny barazin-tragno rô ary tsy magnano akanjo mamay andro manintsy be hoe. Wala, andro manintsy be zany digniny tsy magnano lamba? Eh izy rô eve tompoko ana mitsidika azy ndry. Ary tegna marigny, ary ino moa raha tany izy io karaha magnapoapoako tagnagna. Mama mais za tsy maseky mandeha rô eh, inda fogna anah moa saka avy angala akanjo mafana ndraiky izy tsô de mihabaka izy vangony tompok'ondry za ary antegna moa matifitify lôsogno eh. Ah ya, andraso za ndeha aminazy, amle tô lamba mafana tô ampisikinigny azy. Hum ah ary re niany zalah koa miady rô tegna tsy tôhako eh, saka avy alaiky ndraiky sifle fa tsofiko fogna zare niany kôfa malôrô beka vôrôlogno. Oa Franco, tô! Ino moa raha tanao aky? Anà mantera malôha e. Wala, ary tô palitô anà tsy manintsy? Ah, za tsy magnintsy za io, mantera malôha anao e. Wala, anà tô mora nazon-draha. Za moa ndraiky tsy nazon-draha leran'ino. Oa Franco, hena moa za? Oasa, aza misara-dala moa ka ty fa zany tsy tiako koragnan-jaza be magnan'io edy e. Anà mantera malôha. Ino diako am rafozako akato ambarà za edy ny tegna marigny? Oe, misaotra Jesosy e, tanteraka ihany le fagniriako igny. Ah valio fa valio fanontaniako ka ty o, inona tonga zaho agnaty lakoron'ny rafozako akato? Ary aiza mama aiza? Mama zany mbola mandry fa le raha tegna nahatonga anao nipetraka tagnatin'ny lakoro tato tegna tantara lavabe zany. Ary tsy haiko hoe ino mahatonga za nampanaovina patalon ratsy be magnantoy. Aiza fananam-bolantsika regny, aiza lambanakahy maro tsara regny aiza. Za zala tsy te raha magnantoy tegna marigny zany. Ary ana i monde heza. Eh za solo lamba fa za tsy te patalon ratsy be magnantoy eh. Ato kony tsy tragnontsika fa tragnon'i mamy ato tsy lambana. Ary mila oka. Ois! Ino ma raha ty? Tsy azoko, tegna tsy azoko mihitsy, ino dian'ny armée lahy ty koa? Maraindraigny jiaby ty. Tantara lava be zany oza. Mha! Zany edy raha fa nivolaniko igny e! Nifamaly ho ana zare zany. Ary andeha nino atao mbô papa e? Drôdroko zaho tô niany ho anao e! Ino ma raha ataonao an-tragno dadinao tao armée lahy maraindraigny jiaby tô e? Ehe papa e! Zaho tô vao tô avy tagny tamin'ny lakôrontsika tagny e, de zaho nandeha nagnatogno tany misy mama tô. Hazalahy! Ay ma mamanao to, ah! Anao mihitsy ty. Azovy mama lakoro akagny misy mafy akagny. Ary ino dia tsika tô ino. Andao tsika hody aorogno entagna. Za tsy mila midoko am mamanao tô ka ty. Za tsy midoko am rafozagna zegny. Za tsy jombilo. Za mavelo tegna. Tobilinakahy jiaby akagny. Eh izy koa mbô hena tsara baka franco tsy magnanjany vavana. Ah tsy haiko zany fa atsika mila mandeha mody ze io. Ary tô papa raha nangalariko tagny eh. Ao kony. Taratasin'ny tôbily, taratasin'ny tragno, tany, i ino dia raha rehetra atao ino. Ana ty mivandravandra a! Ty tsy soamanjaza ty fa olo geda mitagna taratasy magnatôly. Oa papa za laza siagna magnanjany e! Za kony nagnavotry fanagnantsika koa tsy za kony tegna very jiaby niala maigny tsika papa e! Tsy azoko mitsy raha ataonareo ty ka ty. Ambara za kony tegna marigny, tsisy raha azoko onogno mitsy. Ino raha nisy? Avy eo inona tonga taratasy reo tonga tô am rafozako tô i. Sasaky nalafonao koa fanananay ka ty. Zao izy franco eh, fintinike aminah fô izy fa anjaranah mandinika azy anah fa olo geda. Zao izy Rosinao eh! Izy koa mbola tsy eto tontotro zokilahy mbola tsy eto nahazo fagnahy, ampagnofentsika holo lakoro be tô atsika samy miala satria malôha boka fa vita tragnontsika. Ya, atsika io boka samy nahavita tragno, ary zokilahy koa tsy natanagna an'igny atsika tsy nahavita eh! Ary anà io zao fa mahay mikatramo fogna anà io, ninà kony tsary nihetsika amy tavoahanginao eh, ninà ka ataondre fa ho lany. Oe! Io kony tsy dia nitamboako loatra raiky hoe ninahy reto tsaky reto, reto le tegna izy aminazy, laniko toy. Eh, sambantsika boka mbô niaraka hely nigiaka niany to eh, andavanandro regny eke samy manaf ma samy magnantso man manafinazy migiagiaka. Za hitanà kony somary mbô gagagaga, mbô sambany antsika roa niany tô mbô niaraka nirevy. Raha mbô zôvy eke jôtson'ny taxi rôy. Humm izy rendreo anao ary mialà ndraiky ragnà ndraiky ny hitako indre fa lalàna mandre asa zôvy izy tsy haiko tsara be ny. Humm le dimy eh zokilahy roy have eh. Boa! Mahazon-draha sa tsy mahazon-draha zijo fa karaha madihy. He, hiboka mahazon-draha. Hitanà taratasin-draha jiaby ndesiny. Eh eh, avy marigny fotoagna, raha jiaby samy am fotoagnany. Sady antsika anie Jofa tsy raha namono azy, natantsika nagnano igny fogna izy. Mbola tsara nareo roy. Mbola tsara zoky be Mbola e. tsara e. He! Figian-toaka zany atanareo fotony asa agnaty lakoro ty ato. Zao izy, regniko jiaby raha nanaovanareo zah. Navadikinareo lefaka zaho, narafitrinareo am poteau vy. Toronareo koa azy io arafitrako am poteau vy. Aza magnanjany enah Franco eh, atsika zay efa kristiana fa niova fo, ke tsika zany tsy mamaly ny ratsy. Iaho anaragna, tegna magnanjany marigny kristiana zay tsy mamaly ny ratsy. Humm humm marigny edy zany ho anao eh. He! Zao izy e, raha zay ny fandehany, miboaha moramora nareo agnaty lakoro ty ato, mba tsy hisian'ny gidragidra, satria raha nataovanareo za tegna tsy amin'ny rariny ary tegna tsy tiako, tsy tiako izy zay zany. Za zay mijaly mizaha tragno satragna rô io mbola maregny antsantsin-draha za rô io dika zany magnanjany zany fofogny za lefaka atao rô io. Eh! Anazy mamoa fôtama ndraiky zokilahy fa zahay efa tsy agnano eky! Matokisa anah fa tsy mipody eky raha magnan'igny. Ziko zoky be tsy zany e! Ta voalohany baka zahay narafitry na tam poteau vy ana mandafo tany igny zahay tsara mena mahantra lava zahay tsy mafiragny ana Zay vita aminjay boka narafitry ny poteau vy koa naho natany alefaka beka boka zahay mbô mahazo hely anjara mbô afahanay hiadagna koa. Ya, magnan'igny edy tanjoko be oe, ary le tsy itovizantsika, ana nirafitry tam poteau vy, ana nahita dimy. Asa azy da nahita lakintigna dimy izy vôlagna dimy fô fa ny antsika boka nirafitry tam poteau vy fa tsika tsy nahita dimy. Tsy haiko fandehan'ny dimidiminareo zegny fa raha haiko aminareo roa mialà môramôra amizay. Ampy zay nampiasainareo fananana jiaby tato zay. Ary natao nagnino ma tôbily raiky io Jofar ô? Nagnino tôbily raiky karaha fa tsisy aminazy laroany. Eh eh, tegna tsy haiko kony nanaovan'ny chauffeur io azy eh. Vakivaky pneu tsisy raha manjary de nalafiko pneu eh. Izy ke efa tsisy raha manjary, tsy velogno. Afa nameloko ake fô ike. Ya eh eh. Voalohany malôha zany isaorako Zagnahary e, fa misy marina Andriamanitra. Ary ifonako aminareo zany reo koa fa noho ny fitiavan-tegna anahy nahatonga anakahy nampijaly are tamin'izay fotoagna zay. Nefa moa zany anare tsy nahita lalagna hafa koa tsy igny nanaovanareo izy, de hitako fa tsaratsara kosa de hitako anareo ndre mba madio. De mba ino raha voaforognonao Jofa? De mba ino koa raha voaforognonao faravavy? Ehe, amin'igny ndraiky baka samby nagnanognano zay ty. Ohatry ny aminahy manokagna zaho nahazo tapaka tokotany hely zay de nananganako tragno, vita soamantsara izy ao. Ia, ninahy magnanjany koa, navita tragno koa zah. Za zkeo aminjay igny mampiasa vôla andeha agnaraka tsena satria aminahy mbola misy vingt millions mbola ambin'ny vôlanahy. Ia, pare ndraiky baka nihin'ny ranabavy zany. Fa fangatahagna anahy zokilahy sprinter araiky toa hagny mbô tokony tazomiko e. Mbô ampiasimpiasy akeke satria za igny mô nagnano tefy ampatagna fô nianatra chauffeur nahay zaho igny ary nahazo permis. Ya eh eh misaotra anareo eh ary isaorako koa Zagnahary fa zay angamba ny lahatra nindaisany zaho nindaisany fianakaviagna-tsika mila samby mirafitry am poteau vy za moa nahita cinq étoiles nahita dimy étoiles anareo tsy haiko raha hitanareo de foiko ameky anah mintsy sprinter io zandry lahy ndeso ninao agny io Dia anao zandry vavy koa misy olagna anao amin'ny famonjenao tsena agny aza mihafahafa mandalova aty fa za tsy mitagna alahelo tsy mitagna am-po anareo amizay dia hafatrafatra anakahy mivavaha atoloro am Zagnahary fiainagna dia tsy tiako anareo manana alahelo am ragnaonareo io koa ndraiky Armela Armela tsy afaka tsy ho zanaka anare zay fa tsisy fiovagna fianakaviagnatsika ndraiky mazandriko are. Ah! Misaotra betsaka anah zoky be. Tegna olo be nao. Olo mahalala, hivavaka zahay manomboka niany. Sao de misy raha alainare am tragno akao eh, fa za hitanare bka tegna hagnadia. Eh eh, afa entigna fôko tavela akao eh, lambanahy jiaby efa tsisy akao, efa nateriky am tragnonao vaovao agny. Ia, magnanjany, sady ninahy koa magnanjany koa fa nitateriky am tragno anahy agny lambanahy jiaby. Za ziketo i miala avy aketo, eh fa agny mandry eh. Ia eh! Aza mihafahafa nareo eh! Ataovy ohatry raha tsisy izy regny satria mbola ato zokinare. Na dia nisy aby le firafetagna tam poteau vy tandagny sy ankilany ke tsy mampiova fihavanagna aby izy igny. Anah zoky lahy tegna grave eh! Nahita cinq étoiles, dimy koa dimy! Iao anao ô! Dimy, dimy, dimy. Ah za elanareo zany kidimidimy nareo zegny. Sady anah neziko be manomboko izay amenay agnaragna e, ataonay le dimy agnaragna azy e. Dimy, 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 dimy. dimy.